Andaontsika hanao hitehaka mafy dia mafy. Ilay tena tehaka mirefodrefotra faran'izay mafy. Aleloia! Ny voninahitra ho an'Andriamanitra. Arahabaina daholo tsika rehetra tonga eto a. Arahabaina ihany koa ianareo rehetra any amin'ny tokantrano misy anareo any a, izay manaraka izao fotoam-pivavahana izao. Hanompo an'Andriamanitra no antodiantsika eto. Tena hanompo an'Andriamanitra amin'ny fo, amin'ny fanahy, amin'ny herintsika rehetra. Tsy atao fombafomba na atao fahazarana fa tena izy. Ka dia andao tsika hitsangana, tsangantsika. Dia avy hatrany hotohizantsika izao fanompoana an'Andriamanitra izao amin'ny alalan'ny hira fiderana, hira fanompoana an'Andriamanitra. Ka inoako fa tena hihira ianareo, tena hihira e! Sa tsy izany ve? Ho raisintsika am-pitiavan-tanana ny mpitarika fiderana azy. Hira anankitelo be izao no hiarahantsika manao a! Haleloia Haleloia Mbola faly miarahaba antsika rehetra rehetra tompoko izay tonga manatrika izao fotoam-bavaka izao. Ary miarahaba koa ny namana rehetra rehetra manaraka izao fotoam-bavaka izao any an-tokantrano, n'aiza n'aiza misy anao, na anaty avion na anaty tomobile tsisy olana fa ny tso-dranonay ho anareo androany ho tanteraka tokoa anie ny tso-drano nataon'ny mpanompon'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy. Tahiana anie nareo rehetra rehetra, afaka amin'ny olana ary ity taona 2022 ity ho taon'ny cheval ho antsika fa tsy taona ganagana zany. Ahoana moa ny cheval ry havako? Ny cheval dia matanjaka, matanjaka ary raha manaraka documentaire dia tena anisan'ny biby matanjaka ny cheval. Fa ny ntsika androany dia taona mihazakazaka, mihazakazaka ny fanompoana, mihazakazaka ny fitahiana, mihazakazaka ny fahagagana eo amin'ny fiainanao, ny fanasitranana aoka fotsiny satria matanjaka ianao. Amen! Amen! Ka eto tsika hiara-hidera ny Tompo tsika, hira telo ny hiarahantsika hidera eto a, fa voalohany a, hidera tsika satria Tsara ny Tompontsika ary mandrakizay ny famindram-pony ho antsika izay taranaka nofidiny ka hiara-hitsangana antsika hanao ny hira fiderana mandrava sakana ka na ny ankizy na ny tanora na ny lehibe dia samy falifaly ao amin'i Jesosy. Amen! Amen! Hira fiderana mandrava sakany e Hira fiderana mamafatorany e Zay maheno azy e Ia manao hoe Zay le fiderana mampahery e Ny ankizy, ny tanora, ray aman-dreny, dadabe, nenibe, olo jiaby e Faly, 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 dera an'i Jesosy Ny ankizy, ny tanora, ray aman-dreny, dadabe, nenibe, olo jiaby e Faly, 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 dera an'i Jesosy Jesosy rehefa miteny, Jesosy rehefa miteny, Jesosy rehefa mandihy, Jesosy rehefa mandihy Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay No niderana ny Tomponay Jesosy rehefa miteny, Jesosy rehefa miteny, Jesosy rehefa mandihy, Jesosy rehefa mandihy Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay No niderana ny Tomponay Eto anatrehan'ny Tompo. ratsy any an-danitra any. Ny ankizy, ny tanora, ray aman-dreny, dadabe, nenibe, olo jiaby, faly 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 teran'i Jesosy. Ny ankizy, ny tanora, ray aman-dreny, dadabe, nenibe, olo jiaby, faly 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 teran'i Jesosy. Ohatrohatry rehefa miteny, ohatrohatry rehefa miteny, ohatrohatry rehefa mandihy, ohatrohatry rehefa mandihy. Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay, no hiderana ny Tomponay. Ohatrohatry rehefa miteny, ohatrohatry rehefa miteny, ohatrohatry rehefa mandihy, ohatrohatry rehefa mandihy. Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay, no hiderana ny Tomponay. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah. Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay, no hiderana ny Tomponay. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah. Amin'ny fonay, amin'ny isanay, amin'ny herinay, no hiderana ny Tomponay. Tehatanana mafy ho an'Andriamanitra isika. Ataova mafimafy ho an'i Jesosy. Asio horakoraka. Horakoraka mafy be ho an'i Jesosy. Haleloia. Fantatra antsika ry havako fa tsika zao dia efa taranaka voafidy. Fidin'Andriamanitra tao anatin'ny maro ianao satria tiany manokana ianao. Ka noho izany, ndao tsika mbola hidera an'Andriamanitra amin'ny fifaliana amin'ity hira ity hoe taranaka voafidy ianao. Fanjakan'ny mpisorona ianao. Haleloia! Haleloia! Ndao ary. Zay. Taranaka voafidy isika. Taranaka voafidy isika. Natao haneho ny hatsarany. Izay rehetra ilainao azonao. Izay rehetra ilaina azoko avokoa. Izay heverana, izay lazany ho ahy, izay itondrany ahy, haiko iza no ao. Izay heverana, izay lazany ho ahy, izay itondrany ahy, haiko iza no Andeha kely. Andeha aho, andeha afakakana, hiaina ny fahasoavanao, haiko iza no ao. Andeha mitery aho, andeha afakakana, hiaina ny fahasoavanao, haiko iza no ao. Ndao tsika andihy ho an'ny Tompo. Taranaka voafidy isika. Taranaka voafidy isika. Natao Jesosy fa Izy no natoy izao antsika, ny hatsarany no natoy izao antsika, noho ny fahasoavany no natoy izao antsika, ka mendrika isika raha mbola hanandratra Azy amin'ny hira fiderana fiankohofana eto amin'ity toerana ity amin'izao fotoana izao. Raha misaintsaina ianao ny fiainanao tao amin'i Jesosy, hitanao fa na dia misy aza ny olana, mandalo fotsiny fa mitondra ny fitahiana matretrika iny rehefa avy eo. Ka eto a, hanambara iny hatsaran'ny Tompo izay nataony tamintsika isika, dia indao hiara-hiankohoka amin'ity hira fiderana anankiray ity tsika hoe. Hatsaran'ny Tompo. Haleloia. Tiako ianao Tompo. Tsy mba mahafoy ahy ianao. Ny tananao no mihazona ahy. Ny maraina vao mifoha aho. Mandra-pahatoriko. Oh Jesosy o, iraiko ny hatsaranao. Mbola averintsika izany hira izany. Tiako ianao Tompo. Tsy mba mahafoy ahy ny famindramponao. Tsy mba mahafoy ahy ny famindramponao. Ny tananao no mihazona ny fiainako. Ny maraina vao mifoha aho. Ny maraina vao mifoha. Mandra-pahatoriko. Mandra-pahatoriko. Jesosy iraiko ny hatsaranao. Jesosy ô. Iraiko ny hatsaranao. Oh, natoky Anao teo amin'ny fiainako aho. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao fa tsara loatra tamiko Ianao. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina aho Tompo. Isaky ny miaina. Oh Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Natoky Anao teo amin'ny fiainako aho Tompo ô. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina. Isaky ny miaina. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Tiako ny feonao. Mitondra ahy mamaky ny afo. Mitondra ahy namaky ny afo. Na anaty alina aza aho. Anaty alina. Akaiky ahy indrindra Ianao. Akaiky ahy indrindra Ianao. Fantatro fa Anao ny Raiko. Fantatro fa Anao ny Raiko. Sy sakaizako. Sy sakaizako. Oh Jesosy iraiko ny hatsaranao. Jesosy oh iraiko ny hatsaranao. Natoky Anao teo amin'ny fiainako aho. Natoky Anao, natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina. Isaky ny miaina. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Natoky Anao teo amin'ny fiainako aho Jesosy. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina. Isaky ny miaina. Natoky Ianao teo amin'ny fiainako aho Jesosy ô. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina. Isaky ny miaina. Oh, oh, Jesosy ô, irako ny hatsaranao. Mihazakazaka, mihazakazaka manotrona ny hatsaranao. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Mihazakazaka manotrona ahy. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Ny androm-piainako Tompo. Fiainako nafoiko Anjakao anao. manontolo. Anjakao manontolo. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Mihazakazaka manotrona ahy. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Fiainako nafoiko anao. Anjakao manontolo. Mihazakazaka manotrona ny hatsaranao Tompo. Natoky Anao teo amin'ny fiainako aho. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Oh Jesosy ô. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Mbola averintsika hoe natoky Anao teo amin'ny fiainako aho. Natoky Anao teo amin'ny fiainako. Nasehonao ahy. Nasehonao ahy fa tsara loatra Ianao. Isaky ny miaina aho Jesosy. Isaky ny miaina. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Jesosy ô. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Jesosy ô. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Jesosy ô. Jesosy ô, iraiko ny hatsaranao. Teha-tanana mafy ho an'i Jesosy tsika. Faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako tonga soamatsara eto ianao an. Za matoky fa miaraka amintsika eto Jesosy androany zao amin'ny 12 zao. Tsy hoe tamin'ny 6 ihany Jesosy niaraka tamintsika fa zao fotoana zao koa eto Jesosy amin'izao fotoana izao. Hitanao manokana izy androany. Hitanao manokana izy androany e! Haleloia! Tononina aminao ny fiadanan'ny Tompo ary tononiko aminao ny fahatsaran'Andriamanitra. Izay tsara indrindra vao amin'Andriamanitra dia ho ataony aminao izany. Haleloia! Misaora ny Tompo fa Izy nanome anao fahasalamana indray androany. Ao fafay amin'ny Tompo aloha ny tananao azafady. Misaotra tompoko. Ampidino ary ny tananao. Tiako milaza aminao fa iny tananao io fahofy iny, tsy ny herinao no mahatonga an'izay fa ny herin'Andriamanitra irery ihany. Misaora an'Andriamanitra fa ianao manokana dia mbola navelany hanana tombon'androm-pahavelomana indray mandritra an'ity taona 2022 ity izany. Hitanao manokana anie Andriamanitra. Hijery ny olanao manokana Andriamanitra amin'ity taona ity an. Ary ity taona ity, taona efa nomanin'Andriamanitra fa taona spécial hitahiana anao manokana ity taona ity. Amen! Haleloia! Avo roa heny ny fahasoavany sy ny fahatsarany izay ho ataony aminao amin'ity taona ity. Amen! Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Mino ve ianao fa manova zavatra ny vavaka? Ha? Hoy Jesosy, raha mitoetra ao anatinareo ny teniko, mino aho fa misy tenin'Andriamanitra betsaka ao anatinao. Dia angataho, dia angataho, dia angataho na inona na inona. Aleloia! Raha misy roa na telo mifanaiky hangata-javatra ho amin'ny anarako hoy Jesosy, dia ho ataoko izany. Hisy zavatra ho ataon'i Jesosy androany. Aleloia! Amen! Andao tsika handray andraikitra. Hoy ilay fitenenana izay hoe izay tsara fiomanana tsy tapohan'ny. Andao hivavaka tsika. Aleloia! Ary ny marina mitavozavoza ange ry havana ka. Manina ozy ilay fitenenana izay? Tsy mahaleo ny lainga? Ka zao ny zavatra mitranga. Ny lainga aloha tsy avoantsika intsony. Ha? Fa zao, tsy hitavozavoza mihitsy tsika, fa hivavaka tsika androany. Fa le cyclone any ananona any nany, ho avilintsika lalana io. Manaiky ve ianao androany fa ho avilintsika lalana io? Ha? Misy déviation zany androany. Alléluia! Alléluia! Ilazao kely ny eo akaikinao hoe raha ity ny lalana tokony alehan'ny cyclone, ho avilintsika midina io androany. Alléluia! Amen! Ianao anie manana andraikitra lehibe eo amin'izao firenena izao e. Hum? Sa tsy izany ve? Ny vavanao misokatra dia miova ny zavatra rehetra. Ianao ve tsy efa nahatsapa an'izany fa be dia be ny efa nataon'ny Tompo teo aminao e? Tsy vavolombelona ny amin'izany ve ianao io? Ka androany hivavaka isika, roa sy ny telo aza, mifanaiky hangata-javatra amin'ny anaran'i Jesosy. Ahoana hoy sisa? Ataony sa tsy ataony hono ilay izy? Ataony sa tsy ataony hono ilay izy e? Ilazao ny akaikinao ny Andriamanitsika tsy Andriamanitra be marenina. Fa Andriamanitra afaka mandre tsara ny vavaka izay ataontsika Izy androany. Haleloia! Amen! Avy aiza moa ilay cyclone izao ny fahitanao azy izao? Ha? Eo amin'ny teny mitenena tsara. Avy any. Ha? Ho avilintsika midina mankany. Tsy hikasika an'i Gasikara akoriny. Sa tsy marina izany ve? Azo atao izany sa tsy azo atao e? Hoy i Josoa hoe, Oh ry masoandro, tsy mihetsika eo ianao fa mbola hiady andro any. Aleloia! Fa tsy ho vita ity ady ity raha midonga ny aizina, hoy Josoa. Noho izany, tsy mihetsika ny masoandro. Ary ny volana, janonjanona aloha nareo any amin'ny any amin'ny lohasahan'i Ailona any nareo, alina nareo, aza mihetsiketsika any nareo. Nisy fikorontanana tsisy ohatr'izany ange teto ambonin'ny tany e! Niova zany ny horaire rehetra rehetra zany nivadika daholo ny zavatra rehetra rehetra ry havana malala o! Androany ianao koa le mpamadika ny zavatra rehetra rehetra androany! Haleloia! Tenin'Andriamanitra ko rehefa avy eo manko zay mihitsy ny hoe rivotra sy ny ranomasina aza manina azafady e! Manina azafady e! Efa omena fahefana koa ianao io, ny rivotra sy ny ranomasina dia manaiky anao ihany koa androany e! Haleloia! Rahoviana hono no saika hiditra ilay izy? Tokony cinq, six, sept eo. Teneno akaikinao hoe, ny filazana manambana rehetra na loza manambana na loza maninona dia foana avokoa. Haleloia! Eh, ilaozana akaikinao tsisy zone rouge zany aty hoe a? Sa tsy zany fe? Zay hono tokony hiala tao amin'ny trano misy anay. Azafady. Tiako milaza aminao androany fa Andriamantsika Andriamanitra mahafinaritra. Hivavaka ve ianao sa tsy hivavaka e? Ah, maninona moa raha asiana fitsanganana mihitsy izy ity aloha androany e? Ah, mankany daholo tsika. Tandremo sao izy mitoditodika any aoriana any. Aty daholo ny maso. Aleloia. Horoahantsika, havilintsika, midina, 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 midina. Hain'Andriamanitra mampidina ny zavatra rehetrarehetra tsy hikasika aty izany. Aleloia! Atao hivavaka tsika. Ataovy mafy ny vavaka eo fa tsy ny anah no atao mafy eto. Aleo vonoina mihitsy ity anaty ity rahalahy dia amin'izay ireo mivavaka mafy e. Aleloia. Andao hivavaka tsika ary. Jesosy ô misaotra anao izay raha omenao tombony ahafahanay mivavaka androany. Hitanao Andriamanitra ô fa vao teo izay no nandalo an'ireny rano be iny a. Maro ny tanàna difotra, maro ny tratran'ny fahoriana, nisy fahafatesana teto amin'ny taninay. Tompo ô, te handray andraikitra izahay mba hivavaka androany. Ianao no efa nampanantena anay ko. Ianao no efa nilaza taminay raha mangataka nareo mahazo. Jesosy, androany dia mahazo mangataka aminao zahay. Oh, misaotra anao zahay e. Vavaka zahay Jesosy androany, mamindrà fo amin'ny firenenay ianao. Jesosy, nahoana moa zay zany no tratran'izany? Karazana loza maro isan-karazany izany. Androany fantako Jesosy dia vavaka izahay, mangataka izahay, miteny aminao izahay Jesosy a! Mangataka aminao izahay e! Oh! Fantatray Jesosy dia izao, tsy hitondra loza eto aminay intsony izany cyclone izany. Tsy hajanona eto, tsy afaka miditra eto, sakananay amin'ny anaran'i Jesosy! Sakananay amin'ny anaran'i Jesosy tsy hiditra eto, tsy miditra eto amin'ny firenenay, tsy mahazo miditra eto, avilinay lalana, avilinay lalana, amin'ny anaran'i Jesosy! Avily lalana! Cyclone androany amin'ny anaran'i Jesosy! Avilinay lalana! Avilinay lalana androany! Tsy mankaty, tsy manantona ny firenenay, tsy manantona izao nosin-drazana izao. Miala! Midina! Mankany ambany any! Amin'ny anaran'i Jesosy! Mianatsimo! Tsy manantona anay! Izao! Izao ora fotoana izao! Hainay Andriamanitra ô! Fa mihaino anay Ianao. Fantatray Jesosy fa mihaino anay Ianao ah. Oh, manamarina ny vavakay Ianao. Oh, omeko rariny faingana izy ho teninao. Ianao no efa nilaza an'izany. Tsy mitaredretra Ianao. Oh, androany Jesosy ah. Vavaka izay e. Mangataho Ianao. Omeny ianareo ny amin'izany valiny izany. Dia androany mangataka izahay mba te hahita valiny, hahita fa. Fahatsarana avy aminao indray izay, Tompo ô! Tsy hisy fiantraikany, tsy misy fiantraikany. Rava cyclone, amin'ny anaran'i Jesosy. Rava io, manjavona io, amin'ny anaran'i Jesosy. Hainao ny zavatra rehetra, izay zavatra tsy hain'ny olona, hain'Andriamanitra atao izany. Izay zavatra tsy hain'ny olona, hainao atao izany Jesosy a. Misaotra anao izahay ny amin'ny valim-bavaka ataonao aminay. Misaora an'Andriamanitra sady ianao. Misaotra ny Tompo isika. Misaotra anao izay Jesosy fa hainao izany e. Mahay zavatra rehetra mantsy ianao aminay. Oh aleloia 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 aleloia. Oh riga sarababababababa. Mankasitraka indrindra Jesosy ô. Lehibe ny fitiavanao sy ny fahatsaranao aminay ary momba anay mandrakariva ianao. Misaotra indrindra Jesosy a. Aleloia. Misaotra anao Andriamanitro fa lehibe, fa lehibe. Misaotra anao, misaotra anao Andriamanitro fa lehibe. Fa lehibe, fa lehibe, fa lehibe, oh, fa lehibe. Alléluia. Mazahoa ny toeranao zany. Tsy Andriamanitra kely ny Andriamanitrao fa Andriamanitra lehibe indrindra. Ary tsy lalodalovana fa Amen. Efa nihaino anao Izy. Efa nihaino antsika Izy. Hamaly vavaka antsika Andriamanitra, ary hitaha antsika manokana Izy androany. Aleloia! Ianao marary tonga eto, minoa fa ho sitrana ianao androany. Minoa fa ho sitrana ianao androany. Ianao ilay manan'olana tonga eto, minoa fa hisy vahaolana ho anao androany. Amen! Aza mieritreritra intsony hoe marary ianao mody miala eto a. Fa mieritrereta fa sitrana ianao miala eto. Ary mieritrereta ny f'efa misy vahaolana ho anao sady nataon'Andriamanitra rehefa miala eto ianao. Alléluia! Amen! Amen! Amin'izao fotoana izao an, dia hanao ny fanomezana isika. Na dia efa niditra tamin'ny enina ary ianao, nisy niditra tamin'ny valo koa izao teo, dia niditra tamin'ny folo, dia izao miditra amin'ny 12. Dia manome foana isika. Fa mahasambatra kokoa ny. Ary ny Tompo efa nanafatra fa aza miseho foana tsy. Ary izao an, fanamarihana kely izy ity, misy fampianarana maro isan-karazany mandeha izao an, dia mila mitandrina isika. Amen. Hoe tsy manao fanatitra intsony hozy izao. Rehefa tsy mamafy tompoko dia manino? Ianao ary tsy namafy teny an-tanimbary inona no ho jinjainao eny? Hoe tonga ny volana alina dia hijinja izay. Azafady, baka kely ny feno eny na ahadratsy. Izany indrindra, izay mamafy ihany no Arakaraka izay afafin'olona hozy ny tenin'Andriamanitra no jinjaina. Raha mamafy vola ianao sa normal tsy maintsy hijinja vola ianao. Amen. Ary izao no tenenin'i Jesosy. Sao dia ianao manko ampitambolimboleniny sy atongilangilan'izao karazana fampianarana rehetra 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 maro isan-karazany izao. Izao andro farany izao miseho daholo izao zavatra maro isan-karazany manahirana indraindray mihaino azy. Fa soa fa henoko mba ahafahako mananatra ny mpino. Aleloia. Dia nisy fotoana nanontanian'ny olona Jesosy, ary ianao tsy mba mandoa hetra ianao an? Tsy mandoa an'ilay haban'ilay seranana ery eran'ny ery. Ao aloha Jesosy, mba ho tondray kely vola aty aho mba ho jereko. Sarin'iza ary hozy izy Jesosy? Dia an'iza hozy? An'iza hono azafady? Dia hoy Jesosy, aloavy an'i Kaisara ze, dia an'Andriamanitra ze. Ny Kaisara ry aloako, sa tsy marina izany ve? Aza mandoa vidin-jiro eo ary ianao e. Ho avy ny jirama ary tsy elatsela intsony izao ny fanapahana jiro hitako. Dia hoy aho mantsy aminao hoe, tsika ary izao an, raha takiana amintsika ve izany izao ny vidin'ny oxygène amintsika voavidintsika? Tsy voavidy. Fa dia raha ny ampahafolon-karena mba takian'ny Tompo aminao, ny ampahafolony fotsiny, dia aloahy fahitanao Andriamanitra. Sa tsy izany ve? Amen! Misy mandeha taxi be tsy mandoa frais ve? Ary na tsy ampy arizato ary, vao ary iray tonga dia midina ianao. Ary ilay ambiny tsy averiny intsony. Ianao ary efa tsy ampy hozy izy. Ry havana ô, noho izany indrindra hitanao Andriamanitra. Enga anie ka tsy voafitaky ny tahaka izany ianao. Amen! Amen! Misy fampianarana ihany koa any hoe tsy mety hono ny miantso ny anaran'ny Andriamanitra Ray ô, dia raha miantso koa ianao hoe Jesosy ô, dia raha miantso koa ianao hoe Fanahy Masina ô. Oh, Jesosy irery ihany hoy sisa hono ry zareo. Ry zareo za. Miala tsiny an, tena mifona mihitsy aloha fa tiako ampianarina kely aloha ianao. Aleloia. Hoe Jesosy ihany hono ny Andriamanitra Ray a, dia Jesosy ihany ny Jesosy a, dia Jesosy ihany izany a, Fanahy Masina. Tandremo, aoka tsy ho voafitaka ianao. Aleloia. Aleloia. Variana ary amin'le varavarankely vahana ary indray nareo. Vahia mihitsy aloha rahalahy fa variana daholo reto reto. Ataovy eo ny fahaizanao jerevan'ireto reto. Hay, afa-po nareo a! Zay za. Veriny tsika. Aleloia. Izao ny zavatra mitranga. Tadidinao ve Jesosy niantso hoe Ray ô, esory amiko ity? Fa maninona ary Jesosy tsy niteny hoe Jesosy ô, esory amin'i Jesosy ity kapoaka ity? A! Maninona tsy izany no nataony ary izany? Fa maninona izy no miteny hoe, Ray ô, raha azo atao dia esory amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa le anao. Aleloia! Aleloia! Amen! Naninona koa izy no nilaza hoe, Ray ô, manina ahoana ianao no dia mahafoy ahy? A! Satria raha tsy nafoy mihitsy ny Zanany dia tsy voavonjy isika. Toy izao ny nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana. Tsy manan-janaka hono Andriamanitra. Nisy ny lahy tokana tao. Mipetraka eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra izy ankehitriny. Manao vavaka fifonana ho anà sy ho anao. Hoy koa Jesosy, Andeha aho, hoy Izy, ary rehefa tonga any amin'ny Ray Aho, dia Izaho hangataka amin'ny Ray, ary Izy hanome anareo Mpananatra hafa, dia Fanahy Masina izany. Rehefa namorona an'ity izao tontolo izao ity Jesosy, dia hoy Izy, Namorona an'ity izao tontolo izao ity Andriamanitra, azafady, dia izao ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra niteny hozy, ary ny Fanahy Masina kosa nanomba teo ambonin'ny rano. Haleloia. Amen. Fa Andriamanitra miteny, ny Fanahy Masina mpanatanteraka. Samy hafa izany tompoko. Haleloia. Enga anie ianao ka tsy ho varivariny lavitra ka zavatra tsy dododoton'ny olona eo ny sainao dia lasa lasa miova indray ianao hoe tsy Jesosy izany indray hoy izao ny antsoiny e. Fa iza moa? Ry zareo manana ny antsoiny azy izay. Tsy haiko tsara fa indraindray ohatran'ny diso izay ilay ilazan-dry zareo anazy aty amiko dia ohatran'ny dia hoy izy hoe ry havana ô, izao ve ianao dia mbola ohatr'izany foana ve ianao mandrak'ity ny androany? Aoka tsy ho voafitaka intsony ianao. Amen. Tiako tena hiorina tsara mantsy ianao an. Amen. Ao tsara ve ianao? Azonao ve ny tiako tenenina? Any amin'ny fanatitra isika izao ny resaka dia tafiditra lavitra be amin'izay aho fa tiako hoe tena ao tsara ianao fa tsy hoe rahampitso indray ianao dia hitako indray ianao hoe ohatran'ny tsy mety pasitera ilay mivavaka alahady e. Fa ohatran'ny sabotsy indray no mety. Hein? Tsy ho ianao intsony anie izany. Sa tsy izany ve? Ny olona rehetra hozy ny sasany manao ny andro anankiray mihoatra noho ny andro rehetra, fa misy kosa sasany manao ny andro rehetra ho mitovy. Haleloia! Ary za aloha efa vangin'ny. Fanahin'ny Tompo tamin'ny andron'ny Tompo, ny andron'ny Tompo alahady. Haleloia. Zay a! Azonao tsara ve ilay fampianarako? Mbola tsy any aloha izao ny fampianarako fa te hilaza aminao fotsiny aho hoe be dia be ny ohatr'izany izao fa mila mitandrina ianao. Omany ary ilay fanatitra, aiza ilay izy? Ary mbola nisy tsy nanomana kay fa variana nijery anah izy. Dia isaorana anie ny anaran'ny Tompo. Aleloia. Hivavaka ary tsika rehefa vao homanao ilay izy e. Aleo mihitsy aloha homaninao mantsy ilay izy fa indraindray ianao misavasava ao an, ilay tsy tokony alefa indray no nalefanao any, ilay ariary zato tsy tokony alefa indray no lasa any. Eo akaikinao fa tsy mahazo inona intsony izao ariary zato hoe an. Sa tsy marina izany ve? Mahazo saribao ve ariary zato izao? Savony ariary zato? Totokena ariary zato? Menaka ariary zato? Mahazo an'izany ve? Mofo gasy le farany se manify indrindra zao ny ariary zato. Enina ala mahitsy zao fa 300 ny mofo gasy iray. Haleloia. Amen. Omany ary le izy hivavaka tsika na ny ampahafolon-karena na ny fanatitra dia fanat ny ampahafolon-karena mandeha aloha dia tatazana ny fanatitra rehefa avy eo zany. Isaorana ny Tompo fa mbola niteny teto foana dia misy olona foana miditra dia mba manao fanatitra izy ireny. Tratra amin'izao fotoana izao. Aleloia, hivavaka isika. Ray ô, misaotra Anao izay fa tsara indrindra Ianao. Mankasitraka Anao izay noho ny amin'ny fahatsaranao sy ny fahasoavanao aho, satria afaka mbola manompo Anao eto izay, ary raha manompo Anao izay amin'izao fotoana izao, Anao no fanatitra izay, izay rehetra ataonay anie dia ataonay ho voninahitry ny anaranao. Tompo ô, efa niteny taminay mantsy Ianao hoe, Asiana hanina ao amin'ny trano firaketako, asiana ny ampahafolon-karena, hizana-toetra an'izany ianao, fa hamokatra varavaran'ny lanitra, handrotsaka fitahiana mana ny ambiampy, voatany eo izao fiangonana izao ka hana ny ambiampy mihitsy izahay tsirairay avy. Tompo ô, ho mahatoky amin'izany izahay, ary ny fanatitra izay ataonay, ho an-tsitrapo, ho amin'ny fifaliana koa ny hanoloranay izany. Tompo ô, ary raha misy tsy manana mihitsy eto, dia hotahianao ny ara-bolany, hotahianao ny arak'asany, Dia kely ny androany fa lehibe indrindra ny hafarany. Fa ny devoly dia efa resy! Fa na ny fahantrana efa resy! Mampanakarena anay ny amin'ny zavatra rehetra Ianao. Misaotra Jesosy. Amen. Mandroso mitondra ny ampahafolon-karena dia avy eo tatazana ny fanatitra mbola hidera ny Tompo tsika. Mandroso mpitarika fotoana izany. Haleloia. Mbola hitohy hidera an'Andriamanitra tsika na dia manao fanatitra aza. Dia mbola am-pifaliana no hiderantsika ny Andriamanitsika io, sady manao fanatitra am-pifaliana isika, satria ankasitrahiny tokoa izany fanatitra atao am-pifaliana izany. Amen! Amen! Fifaliana no hiderana azy, amin'ny fihobiana no ankalazana, isika rehetra no hiray saina, hidera mafy ilay Tompon'aina, anteha-tanana re koa. Rehefa vita ny fanatitrao a, manentana antsika ho hitsangana handihy ho an'i Jesosy. Hiara-hidera, hiara-handihy isika. Ahatonga antsika hiderana Azy, hiderana Io tsy ho lany hatramin'izay ary hitohy hatrany, hiandranio ary ny ho avy. Ahatonga antsika hiderana Azy e. Io tsy ho lany hatramin'izay ary hitohy hatrany miandranio ary ny ho avy hahatonga antsika hiderana hiderana Io tsy ho lany hatramin'izay ary hitohy hatrany miandranio ary ny ho avy hahatonga antsika hiderana hiderana Io tsy ho lany hatramin'izay ary hitohy hatrany miandranio ary ny ho avy hahatonga antsika hiderana hiderana Io tsy ho lany hatramin'izay ary hitohy hatrany miandranio ary ny ho avy hahatonga antsika hiderana Azy. Haleloia! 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 Mbola hitena tanana mafy ho an'i Jesosy tsika. Asio horakoraka tsara be. Horakoraka tsara be ho an'i Jesosy. Samia mahazo ny toerany tompoko. Aleloia. Aleloia. Dia mino aho fa hiteny aminao Andriamanitra androany. Tsarovy a, rehefa nandray tsodrano tsika. Tsisy amen ve zany? Sa mbola nisy tsy nandray aloha teto e? Atsangano ny tanana izay mbola tsy nahazo tsodrano tamin'ny ef. Ia mbola tsy nahazo? Nahazo daholo? Haleloia. Sao dia tsy ao tsara aloha ianao fa tokony handeha hinam-bary aloha. Haleloia! Tsarovy tsara fa efa nahazo tsodrano tsika. Amen! Zao a, ny tsodrano a, aleo aloha azavaiko aminao, ny tsodrano a, dia tenim-pahasoavana notononina tian'Andriamanitra atao sy ho tanteraka aminao. Tenim-pahatsarana izy io izany. Ka na dia tsy mendrika ny handray ilay izy ary ianao, dia natao ho tanteraka aminao ilay izy. Amen! Ary mazava ho azy, ny vokatr'io dia fahagagana izany. Amen! Amen! Ilay vokatr'ilay tsodrano dia fahagagana izany. Amen! Ary ihany koa, ny tsodrano dia tenim-paminaniana. Ka rehefa nandeha ilay faminaniana, ilay tenim-paminaniana, dia mila manana finoana isika izany, ahafahantsika ho tonga ao amin'ny fahatanterahan'ilay ilay tsodrano izany. Amen. Androany, horavantsika ny sakana mahatonga ny tsodrano tsy ho tanteraka aminao. Amen. Nefa efa nisy nandray sady izao toa efa nisy efa nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainany, nisy fahagagana be dia be sady nitranga teo amin'ny fiainany tamin'ity volana ity taorian'ny nandraisany tsodrano, ianao izay olona izay fa fantako. Haleloia! Ary amin'ity volana février ity indray mbola be dia be ny zavatra ho ataon'Andriamanitra. Haleloia! Na dia niakatra ary ny rano, ianao mbola notahian'ny Tompo foana. Sa tsy izany ve? Sa tsy izany ve? Hozy le rangahy mantsy ianao. Pasitera, pasitera jere le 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 souflière di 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 difotry ny rano zezez. Dia ahoana hoa zany ny hevitrao amin'io souflière io zao? Io zao raha alaina mbola mety loaka io e. Ry havana ô, androany hitaha anao Andriamanitra. Aza mitsiriritra ny souflieran'olona ary ambadika ary. Teneno ny akaikinao, aza mitsiriritra ny souflieran'olona ary ambadika ary hoe. Fa le tsodrano efa noraisinao natokana hitahiana anao zany e! Alléluia! Sa tsy zany ve? Hivavaka tsika ho an'ny tenin'Andriamanitra dia mino aho fa hiteny aminao Jesosy androany. Amen. Rehefa avy eo roahantsika ny devoly. Vonona handroaka ve ianao sa tsy vonona? Ha? Vonona sa tsy vonona? Le tsodrano zany efa tokony ho voarainao tsara mihitsy ary efa tokony hisy zavatra hitranga eo amin'ny fiainanao. Efa tokony efa maro ny zavatra hitranga manomboka izao. Aleloia! Ao tsara ve ianao? Ndao hivavaka tsika. Jesosy ô misaotra anao zay raha afaka handre ny teninao. Mino zay fa hiteny aminay ianao. Manakambara aminay ianao. Tsy mitsahatra ny miteny aminay ianao Jesosy. Ary zao no fantako Jesosy a! Izao fiangonana izao efa notahinao manokana. Efa nandray ny tenim-pahatsarana izahay. Tenim-pahasoavana. Tenim-pinoana ho anay ireny. Tsodrano izay efa nomenao anay ireny. Ary ihany koa tenim-paminaniana ho anay ka mila finoana ao anatinay izany. Jesosy a! Mino aho fa hiteny aminay Ianao. Apetrako eo am-pelatananao ny fitoriako sy ny fanambarako ny Teninao mba tsy hiteniteny foana ny vavako fa izay avy aminao mihitsy no teneniko eto a! Ary mino aho fa mialoha lalana ahy Ianao. Tsy izany ho hitan'ny olona eto fa Ianao Jesosy. Ary niriko indrindra ao anatin'ny Teninao hisy fanasitrana, hisy vahaolana, hisy fahagagana, hisy fahatsarana. Oh! Hanafaka an'izay voafaritra rehetra Ianao Jesosy androany ary hitan'ny olona tsirairay avy. Misaotra indrindra Jesosy a! Hatreo izao fotoana izao, hatreo ny teninao, tahio ny teninao Jesosy a! Mba tena tsy ho levona ao am-pon'ny olona hisy vokatra hitondra fahatsarana eo amin'ny fiainany ny teninao. Misaotra Jesosy, Haleloia, Amen. Sokafy ary ny Baibolinao. Ao Marka, ao amin'ny bokin'i Marka, toko fahefatra. Tsy hoe satria nisy cyclone dia mbola misy cyclone dia hiresaka an'izany aho fa ny tena marina tiako tena olona manana finoana ianao. Amen. Izay ihany koa namangin'ny Tompo ahy ary mbola averiko indray hoe ilay tsodrano izay efa niraisintsika, tsarovy fa tenim-paminaniana iny nampitondraina ny mpanompon'Andriamanitra. Fa ny olona rehefa naminaniana ianao izany dia mila manana ny finoana ianao ahafahan'ilay tsodrano ho tanteraka eo aminao. Aleloia! Amen! Le ozona rehetra efa nivadika ho fitahiana sa tsy izany ve? Raha nisy olona izany niteny hoe lehilahy tsaha ny varina izy ity, fa izany fiteny olona manko izany a! Enao zany a, tena itotoana ny fitahiana mihitsy enao io. Haleloia! Ny azy varatra ny eritreretinao alatsaka aminao fa Andriamanitra efa nandatsaka an'ilay izy namadika ilay izy ho soa sy tsara. Fitahiana sy fahombiazana ary fahagagana ho aminao izany. Haleloia! Amen. Aleo tazomiko ity fa ohatran'ny sahirana indray aho. Marka toko fahefatra, andininy fahadimy amby 30. Ka hatramin'ny faha-41, izao ny vakin-teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary andro izay ihany, rehefa hariva ny andro, dia hoy Izy taminy, Andeha isika hita ho eny. Ianao izao efa tafita aty amin'ny ampita izany. Efa tafahita an'ilay 2021 ange tsika. Efa tafampita ianao io. Aleloia. Ary efa nampidinin'ny mpianany ny vahoaka, dia nentiny tamin'io sambo kely io tamin'izao ihany Jesosy. Ary nisy sambokely sasany koa niaraka taminy. Ary nisy tafio-drivotra mahery, ary nianjerazeran'ny alon-drano ny sambokely ka nila ho feno rano. Ary Jesosy natory teo ambonin'ny teo ambodin'ny sambokely tambonin'ny ondana, ary namoha azy izy ireo ka nanao taminy hoe, Mpampianatra ô, tsy mampaninona anao va izao hahafatesanay izao? Ary nifoha izy dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe, Mangina! Mitsahara! Dia nitsahatra ny rivotra ka tony tsara ny andro. Ary hoy izy taminy, Nahoana no saro-tahotra ianareo? Tsy mbola manam-pinoana va ianareo? Ary natahotra indrindra izy ireo ka niresaka hoe, Iza moa ity? Fa ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy. Aleloia! E! Manaiky an'ilay ao anatinao ny rivotra sy ny. Manaiky an'ilay ao anatinao ny rivotra sy ny. Raha bebe rivotra ao an-kibonao ao an. Pasitera nidiran'ny rivotra. Manaiky ny rivotra sy ny Haleloia. Sa tsy izany ve? Haleloa! Ao tsara ve ianao androany? Ao tsara ve ianao e? Vonona handre tsara ianao a? Izao izany, efa noraisintsika ny tsodrano. Ny fahatanterahan'ny tsodrano ao amintsika anefa dia mitaky finoana izany indray. Haleloia! Nandeha tamin'ny sambokely tamin'izao ihany Jesosy. Nentin'ireo mpianatra ireo, nisy sambokely hafa koa niaraka taminy tamin'io vanim-potoana io nefa. Jesosy, izay maha olombelona azy dia mety reraka izy. Sa tsy izany ve? Natory amin'izay Jesosy. Reraka dia natory. Aleloia. Fa rehefa natory Jesosy, tonga ilay tafio-drivotra. Tandremo ange e! Ka hoe esorina ao anatinao ao Jesosy e! Fa vanim-potoana tsy ao Jesosy a! Dia tsarovy tsara fa maro ny karazan-javatra ratsy hihazakazaka hamely izany olona izany. Noho izany indrindra, ianao, enga anie ka ho hita ao anatinao foana Jesosy mandritry ny androm-piainanao manontolo. Aleloia! Aza mba ho isan'ny olona tsy ampy vavaka izany mihitsy ianao. Fa raha misy olona be vavaka indrindra dia ianao. Be vavaka indrindra dia ianao. Mino aho fa arakaraky ny andanina dia hitombo ny fiainam-bavakao, hitombo ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, hitombo ny fianaranao ny tenin'Andriamanitra, hitombo ny fankatoavanao an'Andriamanitra. Haleloia! Amen. Taitra ny mpianatra. Ny tsy mpandeha ranomasina izany tamin'io vanim-potoana io dia naninona? Vadi-po. Natahotra mafy. Zay vao tena ho faty. Asa, tsy haiko. Fa ianao ange na mahay milomano takininona ary. Raha manonja be izany ny ranomasina, latsaka any anaty rano ianao tsy tafavoaka e. Sa tsy marina izany ve? Dia tao anatin'izany nefa, na dia nanao izay ho afony aza ny mpianatra, ireo izay mpanonjono, tahaka an-dry Petera, ary Jakoba, ary Jaona, ireny izany tena tompon'ny rano ireny hozy ny fitenenana izay. Fa izao ny zavatra nitranga, na dia nanao izay fara-fahaizany ary izy, dia voafetra ihany ny takatry ny zanak'olombelona. Dia tahaka izany koa isika. Izaho izao nahita olona manamahizy azy izy, manam-bola, manam-pahaizana, tena mpitsabo mihitsy azany. Fa ny nampalahelo, rehefa nolalovan'ilay Covid dia maty ihany. Ry havana malala ô, fa ianao no tena fiarovana ho anao. Le lehibe ao anatinao dia tsy iza izany fa iza izany azafady? Iza tsara azafady? Jesosy le ao anatinao. Izy le tena fiarovana ho anao. Aleloia. Amen. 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 Manana fiarovana ianao. Sa tsy izany ve? Mety nisy tamintsika ny vita vaksiny. Tsy manameloka anao akory aho. Fa dia efa araky ny asa dia tsy maintsy hanao vaksiny ianao. Sa tsy izany ve? Tsy maintsy natao vaksiny. Izay vao tafiditra miasa, tsy maintsy natao vaksiny. Izay vao tafiditra miasa. Izao izao raha ho any amin'ny province tsy maintsy atao vaksiny vao mandeha mitsangatsangana. Fa izao zavatra tiako tenenina aminao. Enga anie ny tena azo antoka ho fiarovana tsara indrindra ho anao. Dia le ran'i Jesosy efa narotsany tao anatinao ao. He, voavonjy ianao noho ny amin'i Jesosy e! Haleloia! Sa tsy izany ve? Amen. Tsy sakanana ianao raha te hanao vaksiny fa afaka manao vaksiny ianao ka. Fa raha matanjaka indray ny finoanao, za indray ah, tena tsy hanao vaksiny fa za indray ah, tena matanjaka tsara amin'ny finoako, dia anjaranao izay izany. Haleloia! Fa indray ny olona sasany indray tena tsy maintsy manao satria noho ny asa dia tsy maintsy manao. Tratran'ireo na olakolaka aiza ianao na olakolaka aiza ianao tsy maintsy atao vaksiny aloha ianao. Isaorana ny Tompo ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Sa tsy izany ve? Sa tsy izany ve? Haleloia! Tao anatin'izany nefa dia izao ny zavatra nitranga. Nitodika tamin'iza izy rehetra? Na dia nanam-pahaizana aza dia nitodika tamin'iza azafady? Nitodika tamin'iza azafady? Nitodika tamin'iza azafady? Dia enga anie ianao na dia manam-pahaizana, be diplaoma, be fahalalana sy fahatakarana aza dia hitodika amin'i Jesosy isan'andro isan'andro ianao. Haleloia! Fa naninona moa ianao no nandray tsodrano e? Satria fantatrao fa ilainao amin'ny fiainanao izany. Miankina amin'ny tsodrano ny hoavinao manontolo. Miankina tamin'ilay tsodrano raisinao teto ny hoavinao manontolo. Dia hitanao mihitsy Andriamanitra. Hitondra anao amin'ny fandresena sy amin'ny fahombiazana Izy. Aleloia! Sa tsy izany ve? Rehefa naminany, naminany ny mpanompon'Andriamanitra ho aminao, dia izao, natao ho tanteraka aminao izany. Aleloia. Taitra tao Jesosy. Fohazan-dry zareo. Tsy mampaninona anao ve izao hafatesana izao? Iza milaza azy fa ho faty izy? Teneno akaikinao, tsisy milaza aminao mihitsy fa ho faty ianao an! N'inona tenenin'ny olona. Za zao nahita olona dia hozy izy ilay dokotera. Hoy ilay dokotera hoe, tsisy hevitra intsony ity e! Efa tsy velona intsony ity. Jereo tsindromina ary izy tsy mamoaka rà intsony. Fa vaingana izany rà ny ataony ko. Dia niantso ahy ilay olona, Pasitera, ohatran'ny efa tsy ho tafavoaka intsony ilay ato a! Fa ahoana hoa rahalahy? Tsindromina izy hozy izy a! Izay ampidirana fanjaitra rehetra rehetra mba hahafahana mampiditra sérum any anatiny, tsisy hevitra intsony fa tsy mandeha intsony ilay rà. Dia ahoana rahalahy hoa? Dia izany ny zava-misy Pasitera fa mba eto am-bavaka aloha. Izao ary e! Apetraho amin'ny fony ao ny tanany dia aleo aloha izaho mba hivavaka kely aloha izany aho a! Eny an-dalana io a! Milahatra vola ery amin'ny BV ery ary ange mbola misy mihitsy hoe, ah, Pasitera mba eto am-bavaka. Andraso kely aloha rangahy ny toerako fa eto aoriananao fa soloy sa hivavaka an'ity olona ity aloha mba tsy hivazavazako. Ery Analakely eny mivavaka, avy eo mijoro vavolombelona ilay olona hoe sitrana. Izaho tsy tany fa sitrana. Aleloia. Ha? Eritrereto tsara ilay miaraka aminao. Amen. Dia izao ny zavatra nitranga, vavaka, isaorana ny Tompo. Any le olona mandehandeha any mandrak'ity ny androany. He he! Iza nanasitrana anazy? Tsy za a! Le ary! Haleloia! Sa tsy izany ve? Androany hanova anao Andriamanitra. Androany hitondra anao amin'ny finoana Andriamanitra. Rehefa fotia Jesosy dia izao ny tenin'i Jesosy, He! Tsy mbola manam-pinoana ve nareo e? Tsy mbola manam-pinoana foana ve nareo? Fa nahoana nareo no tsy manam-pinoana? E! Androany tiako milaza aminao, manàna finoana fa amin'ity taona ity, hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra. Ianao mararirary io sitranin'i Jesosy. Ianao manan'olana io vahan'i Jesosy ny olanao. Aza mieritreritra ny tenanao ho isan'ny marary izany intsony fa mieritrereta ny tenanao ho isan'ny olona efa sitrana ianao e! Lazao kely ny akaikinao fa nahazo tsodrano sa mbola tsy nahazo e? Efa sitrana. Teo akaikinao efa sitrana hoe. Efa nivaly e olana. Aleloia. Haleloia! Za tena, ny anahy ny zavatra fantako dia izao e, tsy kely le miaraka amiko fa lehibe. Haleloia! Raha tsy izany izy hiteny rivotra sy ny ranomasina. Nitsangana izy dia hoy izy, He! Rivotra! Ranomasina! Mangina! Mitsara! Androany tiako milaza aminao, io fitabataban'ny aretina io, mangina io androany. Mitsatra io androany. Io fitabataban'ny olana io, mangina io androany. Mitsatra io androany e! Haleloia! Tena akaikinao, tsy maintsy mitsatra io e. Tsy maintsy mitsatra. Haleloia! Misy mpino. Ah, herintaona mahery izay izy nivavaka tao amintsika. Isaorana an'Andriamanitra. Haleloia. Any amin'ny fiangonana rahavavy tany izy. Ha? Dia izao ny zavatra nitranga, narary izy. Fiangonana io tena manao délivrance be mihitsy a. Tena mpanao délivrance, tena wawawawawa. Fa izao ny zavatra nitranga teneniko anao. Rehefa tany izy, maty tao am-bohoka ny zaza. Ha? Maty tao am-bohoka ny Dia tsy fantako hoe naharitra fotoana ela ve ilay izy sa ahoana dia maty tao izany ilay zaza. Rehefa maty tao, nesorina tao ilay zaza izany. Dia nanao infection be mihitsy ilay izy. Efa vita zaitra fa mbola tena didiana fanindroany indray izy. Tsy mora izany an! Potika tanteraka ny tao anatiny rehetra rehetra. Haleloia! Haleloia! Vadika tao amintsika. Le mpanompo kely tsy mahasoa indrindra mivavaka ao anazy. Mivavaka izay. Atao vava any ranabavy dia mivavaka izay. Haleloia. Haleloia. Zany tsy manao short, zany tsy manao pataloha, zany tsy mikavina, zany. Kanefa madama amin'io manao pataloha, voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Zay vady eo. Alléluia. Dia isaorana ny Tompo vita ny vavaka. Teo aoriana, tamin'iny asa novambra teo eo angamba izy niteraka. Volana vitsivitsy dia niteraka izy. Izay nahita rehetra dia tsy nino hoe zanany io. Eh, tsisy nininona intsony tao. Fa iza no namorona vaovao tao indray? Mahatsiaro an'ilay hoe pas de maison d'enfant, pas de maison d'enfant. Tadidinao ve iny fampimehezana iny? Pas de maison d'enfant, pas de maison d'enfant. Zany hoe tsisy tranon-jaza hono. Zao zavatra nitranga, bevoka izy e! Ary na le vadiny ary vanaka hoe, ah, tena marina ve? Natao daholo ny test rehetra rehetra. Positif fa bevoka izy e! Efa tsy misy fa hain'Andriamanitra mampisy e! Tiako milaza aminao androany fa ilay Andriamanitrao mampitsahatra ny zavatra rehetra, manova ny tantaram-piainanao Izy e! Inona marary anao any? Hanasitrana anao Jesosy androany. Haleloia! Amen! Tena hitan'ireo olona ireo amin'izay ilay niara-nivavaka taminy taloha, dia hoy ilay olona hoe, tsy zanaky ndry izany io e! Tsy zanaky ndry izany io. Dia hoy ilay vehivavy, toa ty rangahy ny zanako ampinonoiko ahy. Ary ry zazalahy tonga tonga kely tsara tarehy. Tiako milaza aminao androany, tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao, fa hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Haleloia! Tena hoe maty ny kibony. Hainao izany maty ny kibony izany e? Maty ny kibony, fa Andriamanitra namelona azy. Iza namelona azy azafady e? Ianao koa androany. N'inon'inona efa maty eo aminao, velomin'i Jesosy indray. Hisy famelomana androany. Haleloia. Sa tsy izany ve? Raha nandray ny tsodrano ianao dia tokony hino ianao fa nataon'Andriamanitra ho tanteraka aminao ireny. Haleloia. Amen. Ry havana malala izay manatrika eto, aoka ho fantatrao fa lehibe ny Andriamanitsika. Tsy kely ilay miaraka aminao fa lehibe. Sa tsy izany ve? Ahoana fa, ahoana ny ahafantarana na ahalalana fa manam-pinoana marina ny olona anankiray? Fa reto olona reto aloha izany tsy nanam-pinoana e! Ary matoa izy niresaka mihitsy hoe, fa iza moa izany ity fa ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy? Hita fa Jesosy ilay nanangana ny maty io ka iza indray ary? Hatramin'izay Jesosy niaraka taminy teo, fa iza moa ity hozy izy? Iza indray hono ity? He, enga anie ka hanontany koa ny olona rehefa mahita anao, fa iza moa ity fa toa ohatran'ny tena metimety be mihitsy izany fiainana izany. Haleloia. Ho maro anie ny hanontany anao ohatr'izany. Haleloia. Ohatry ny hitako ianao rehefa tonga amin'ilay izy. Ary amin'ity taona ity io zavatra io. He, tena akaikinao amin'ity taona ity zavatra io e. Haleloia. Inona ilay tediavinao? Fanasitranana, inona ilay ilainao? Rehefa avy tany ilay trano, efa teneniko efa vita iny hoa fa aza resahana intsony. Efa vita, vita ilay trano. Fitokanana sisa atao. Zay. Manao préparation-na fitokanana an'ilay trano ianao zany zao. Amen. Sa tsy izany ve? Ary aza mieritreritra ny handalotra an'io trano io amin'ny tain'omby sy ny fasika. Miteny aho izay. Esory ao an-tsainao izany. Misy fisainana efa tokony esorina amin'izay fa efa tsy mety intsony efa hoe miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Dadabe anareo no nandalotra tamin'ny tain'omby sy ny fasika fa ianao tsy manalotra amin'izany intsony. Tena akaikinao tsy fandalorana intsony ny tain'omby sy fasika ve? Rehefa avy eo amin'izay vakivaky be tsy vakivaky be. Tsy izany intsony ianao io e! Alléluia. Amen. Ataovy enduit mihitsy. Ohatran'ny ririndrindry izany. Alléluia. Sa tsy marina izany fa ny sasany vita ny trano. Dia inona zavatra mitranga? Goelaka indray ny eo ambany. Tena eo akaikinao fivelesam-bary ireny hoe. Ary aza mieritreritra hanao gailaka plafond io koa. Ho vita tsara io tranonao io. Ho vita tsara io amin'ity taona ity. Efa hoe efa nahazo soa izany ianao. Natao tanteraka aminao izany. Haleloia. Ao tsara ve ianao? Tsy haiko na azonao ny tenin'Andriamanitra na tsy azonao. Mbola tsy manam-pinoana foana ve ianao e? Manàna finoana fa ity taona ity taona fanovan'Andriamanitra amin'ny fiainanao manokana. Haleloia. Izay tianao hiova rehetra ao an-tokantrano ao, miova. Ankoatra an-dRamose sy Madama ihany no tsy azo ovana. Ity tsy azo ovana. Haleloia. Sa tsy izany ve? Manjary lasa mijangajanga ianao raha manova an'iny. Sa tsy marina izany ve? Iny efa safidianao tao anatin'ny maro mantsy iny. Miditra, iny ihany io. Mivoaka, iny ihany io. Raha be volombava izy, iny ihany miditra, iny ihany koa mivoaka. Aleloia. Tanao Andriamanitra. Aleloia. Sa tsy izany ve? Fa izay tianao hiova kosa anefa, ny ao an-trano ao, tsy fa zanakao sy ny vadinao tsy azo ovana izany, fa izay tianao hovaina, hain'Andriamanitra ny mpanova azy. Iza ny mpanova azy azafady e? Iza azafady? Iza azafady? Aleloia. Io fandrinanao fa tapaka io an. Latsi-parafara efa tsisy tsony ny sasany natao kitay vao ipetrahana dia miletaka. Le ressort sisa manenjana azy eo. Zesta teknika fotsiny le izy fa tsy hitako hoe inona no tena fantena. Le drap aloha mbola tena man tena ao tsara mihitsy. Fa eo tsy azo iakarana eo. Fa tonga any amin'ny alina dia alatsaka ao anatin'ilay farafara eo. Tonga any an-tany dia akarina. Sanatria izany ohatran'ilay DS 21 taloha ireny, ilay milatsaka aloha dia indray miakatra indray. Eh, hanova ny fiainanao Andriamanitra. Tsaratsara amin'io farafaranao io a. Efa tsisy ressort intsony io. Alefaso mandeha any io. Sa tsy izany ve? Raha vy ilay izy amidio amin'ny tapatapa-by aloha. Tapatapatapa-by fiteny a! Tonga dia ilay farafaranao alefaso any aloha fa mainka hisolo io. Fa tsy io ny alahelonao lava eo. Ty koa tsy hita hoe atao ahoana. Ary raha hazo ilay izy ataovy kitay. Mainka hisolo vaovao. Ilazao ny akaikinao mainka hisolo vaovao ilay izy hoe. Haleloia. Efa hoe aza malahelo maty voalavo an-kibo fa ny any an-tsaha mbola na ny voalavo ary tsy tokony hampalahelo hoy izany. Maika fa ny fitahian'Andriamanitra efa nanao be dia be ho anao Andriamanitra amin'ity taona ity. Efa nanomana ny tsara rehetra ho anao Andriamanitra amin'ity taona ity e. Haleloia. Amen. Mbola vao manomboka izao ny taona. Tena akaikinao aho vao manomboka izao, efa nanomboka nanao zavatra sady Andriamanitra. Sa tsy izany ve? Tsy efa nanomboka nanao zavatra ve Izy? Efa nisy nataony sa tsy mbola nisy nataony sady tamin'ity taona ity? Efa be dia be ny nataony. Haleloia! Tsangano ny tanany izay voan'ny tazotazo rehetra tamin'ity taona ity. Tsangano ny tanany. Io ianao fa sitrana. Ianao io zao raha tary amin'ny hanina tary tonga dia ilay fanafodina covid daholo dia azonao ity dia ity ity. Ny sasany tonga dia tsindrona valy roa eto roa eto raha hariva indray roa ato roa ato roa. Andriamanitro anao a! Fa inona ary ity hoa? Hoy za hoe ny dokotera izay tsy manan-karena amin'ity tsy manana intsony izy. Tena marina izany. Ha? Dia misaotra ianao izay dokotera fa amin'ity ianao izany ho tahiana. Fa zao reto olona reto kosa aloha tsisy hitsindrona tsony e. Tena akaikinao tsy mankany tsy mitsindrona zany. Misy olona tonga dia mitsindrona tonga dia eny roa eto. Dia roa ato. Dia iray ato. Dia iray ato. Mody amin'izay. Fa avy aiza izy izany hoa? Avy nitsindrona pasitera. Tsy mpino aloha ilay olona e. Fa naninona hoa? Fa firy ny isany toa ohatran'ny mandringa be mihitsy izy izany? Roa tato dia roa tato dia iray tato dia iray tato. Voa daholo izany ny rehetra rehetra hoa. Transmission rehetra rehetra voa daholo ko. Ha? Eh, androany hamonjy anao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Izao ny ahy fantako. Ny Andriamanitro mpanasitrana. Ny Andriamanitrao Andriamanitra mpanasitrana. Aleloia. Ao ny ahalalana fa manam-pinoana ianao io. Lioka toko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Enga anie ka manam-pinoana ianao. Toko fahadimy andininy fahasivy. Toko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Toko toko fahadimy andininy voalohany. Ary raha nifanizina taminy ozy ny vahoaka mba hihaino ny tenin'Andriamanitra, dia nijanona teo amoron'ny farihy Genesareta Jesosy. Ary nahita sambokely roa nijanona teo an-tsisin'ny farihy izy, fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny haratony. Ary niditra teo amin'ny sambokely anankiray izay an'i Simona izy, dia nangataka taminy hihataka kely amin'ny tany. Dia nipetraka teo an-tsambokely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra niteny Jesosy, dia hoy Izy taminy, Simona, mandrosoa ho any amin'ny lalina, dia alatsao ny haratonao, hazahoanao hazandrano. Fa Simona namaly ka nanao hoe, Tompoko, mandritry ny alina no efa nikelezanay aina, nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny teninao, dia alatsaka, alatsako ihany ny haratoko. Ary rehefa nataony izany, dia nahazo hazandrano be dia be izy, fa efa nisy tritra ny haratony. Ary izy nanatsika ny namany, izay teo aminy sambokely hafa, mba ho avy hanampy azy. Dia avy ireny, ary nofenoina ny sambokely roa, ka efa saika nilentika. Ary rehefa hitan'i Simona Petera izany, Dia niankohoka tamin'ny tongotr'i Jesosy izy ka nanao hoe, Tompoko, mialà amiko, fa olo-meloka aho. Fa talanjona izy sy izay rehetra teo aminy noho ny haben'ny hazandrano izay azony. Aleloia! Aleloia! Ity taona ity ho taonan'ny fahatalanjonana eo amin'ny fiainanao izany ity. Ary ity taona ity fotoana izay hamerenan'Andriamanitra ny tsara rehetra. Ny tsy azonao rehetra hatramin'izay ho azonao amin'ity taona ity. Ny tsy vita hatramin'izay ity taona ity ny hamitana azy. Haleloia. Aza mieritreritra hoe dia ho taraiky eto aho zany fa bebe mademoiselle. Amin'ity taona ity ny azahoanao an'ilay izy. Aza mamorona vady ho anao fa Andriamanitra mahay manome. Sa tsy izany ve? Haleloia. Haleloia. Tia anao Jesosy. Amen. Rehefa hita ny olona anankiray dia tonga dia fantatra hoe manana finoana izy na tsy manana. Ny teny aloaka ny vava ny alalana fa manana finoana izy. Izao aloha any Romana toko fahafolo andininy fahafito ambin'ny folo dia mazava fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa avy amin'ny teniny. Iza moa no nihainoan'ity Simona ity tamin'io fotoana io? Ha? Niheno an'i Jesosy izy. Niheno sa tsy niheno? Niheno izy sa tsy niheno? Niheno an'i Jesosy izy. Nifanizina tamin'i Jesosy mantsy ny olona mba hiheno ny toriteniny. Ka rehefa nahita an'ilay sambokely roa mipetraka teo izy, dia nitsofoka tao amin'ilay sambokelin'i Petera izy, dia mba atao kely aloha e! Dia nihataka kely Jesosy, dia nitory teny nampianatra izy. Vita ny fampianaran'i Jesosy. Dia nasainy nandroso tamin'ny lalina amin'izay izy. Tiako milaza aminao, aorianan'ny fandrenesanao ny Tenin'Andriamanitra, aorianan'ny fandrenesanao ny tsodrano, dia mila mandroso amin'izay ianao. Fa rehefa manomboka mandroso ianao, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra e! Aleloia! Ny fenoin'i Petera ny tenin'i Jesosy, izay henony tamin'io fotoana io, dia nampisy finoana tao aminy izany. Ary rehefa nampihetsika azy Jesosy, dia tsy nijanona izy fa nihetsika avy hatrany. Aleloia! Ianao koa izany. Ianao koa torak'izany. Rehefa henonao ny tsodrano dia hanomboka hihetsika amin'izay ianao. Hoe ohatr'izao ny hanaovako an'ilay tranoko izany. Amen. Aleloia. Sa tsy izany ve? Sa tsy izany ve? Hanao zavatra Andriamanitra amin'ity taona ity. Ary Andriamanitra tsy mitsahatra manao zavatra aminao Izy. Aleloia. Amen ve zany sa tsy amen? Ho tanteraka ve zany sa tsy ho tanteraka? Ho atao zany sa tsy ho atao e? Andriamanitra ny hanao an'ilay izy aminao fa tsy za. Amen. Ry havana ô, tao anatin'izany ny ahafantarana fa tena mino an'Andriamanitra ilay olona na manana finoana an'Andriamanitra ilay olona. Rehefa niteny Jesosy, dia izao navalin'i Petera hoe, Za ange efa nandritry ny alina no nanao an'izany e. Efa natao daholo ny fomba rehetra fanjonoana fa tsy nahazo izay. Kanefa hozy izy, kanefa maninona? Ny olona tena mino dia mankatò izay tenenin'Andriamanitra izy. Tena akaikinao mankatò izay lazain'Andriamanitra izy hoe. Izany ny olona mino izany. Aleloia! Mino ve ianao fa ho azonao ilay izy amin'ity sa tsy mino ianao? Dia izao izany ny taomako anao, mahereza mivavaka. Misaora sady an'Andriamanitra. Fa ny fisaorana manambara sady ny fangatahantsika. Manambara sady fa efa nandray tsika. Ataovy tahaka ny efa nandray ianareo hozy ny tenin'Andriamanitra. Ka aoka ho feno fisaorana. Aoka tena ho feno fisaorana tsika e! Aleloia! Efa ny. nivavaka isika, efa nandeha ny tsodrano, anjarantsika amin'izay ny misaotra an'Andriamanitra fa ho ataon'Andriamanitra izany eo amin'ny fiainantsika. Amen! Aleloia! Nandeha Petera sa tsy nandeha? Nitsofoka tany amin'ny lalina izy. Mandehana any amin'ny lalina. Fantatsika fa eny amin'ny marivo ange tsisy trondro vaventy mihitsy eny amin'ny marivo e. Samby reniny eny. Hum? Hozy ny tavaratra hoe samby reniny eny. Samby reniny izany. Pirina izany e! Pirina ny eny. Voam-boatavo ny eny. Ao aminay ao misy mpanjono ao an. Ao aminay ao misy mpanarato amin'iny rano mikopy iny ao aminay ao. Tena mahazo betsaka izy an. Fa rehefa niakatra be le rano, ty izany hoa le hoe fahorian'ny sasany fifalian'ny sasany. Jery rano izy. Manana stock-na biriky be zay manko zahay. Stock-na biriky eo amin'ny 250 eo ny stock-na birikinay dia nisy nirodana zany le biriky teo. Ndao rangah ho eny Antsaho ah! Alatsinainy maraina io. Niakatra be mihitsy ny rano tamin'ny latsinainy teo. Dia nirodana le birikinay ny ilany. Ndao aho eny fa aleo atsangana le biriky eo fa mampalahelo fa dibo-drano ao. Nidina teny zay. Dia mandalo amin'ny tetezana eo zay dia hoy izy, niakatra ny rano pasitera. Izy moa somary miadamiadam-piteny zay. Rehefa avy eo koa izany sao miakatra be ny fitahiana. Trondro tenenina io a! Trondro. Ary nisy do, ino ty izy? Dobo-trondron'olona mantsy an! Le olona koa nge tsy azoko e! Efa fantatra fa ho avy le orana, tsy ny maninona raha sakaina dia mialoha le le zavatra fa efa ohatrohatr'ireny daholo ny habean'izy teo, za na za koa ary mba nahita hoe ary efa ngeza ny trondro tao fa niakatra le rano nivoaka daholo le trondro rehetra rehetra, zany lasa any amin'ny koba any. Tena hoe fahorian'ny sasany e! Miala avy any ny voatavo mikidikidia amin'ny rano. Io misy voatavo, io misy voatavo, io misy voatavo. Dia hoy izy, ny tompony iny izao aho mitady an'iny ihany. Aty milaza hoe iny misy, iny misy, iny misy. Ry havana ô, androany tian'Andriamanitra hotahina manokana ianao. Haleloia. Ohatran'i Petera. Teneno akaikinao hoe ohatran'i Petera ianao eto. Lehilahy feno finoana izany lehilahy izany. Raha vao nanomboka niteny Jesosy, mandehana ary any amin'ny lalina. Niteny ihany aloha izy hoe, za ange efa hatramin'ny alina e! Ry havana malala ô! Ohatrantsika ilay mahita an'ilay hoe aretina amin'izao fotoana izao hoe, misy aretina ange izao e! F'ianao nandeha foana, fa misy olona any dia efa tsy tonga intsony. Fa maninona? Hoe misy aretina ange e! Ry havana ô, fa isaorana ny Tompo fa io ianao. Haleloia! Na dia voan'ny tazo aza salama foana. Ha? Sa tsy izany ve? Sa tsy marina izany ve? Ianao tonga dia mane besisy gasy no nohaninao. Hainao indray ve izany mane besisy gasy izany? Inona mane besisy ireny? Tonga dia mane besisy ireny, tonga dia mampatanjaka be ireny. Ranona coco dia ampangotrahana dia avy mangotraka dia asiana citron kely tonga dia vita hono mane besisy. Androany ianao ho tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Niditra tany amin'ny lalin'i Petera ary tiako milaza aminao hoe finoana ny nandehanany tany fa rehefa tonga teo izy ny trondro rehetra rehetra naninona? Naninona azafady? Izay nijanona tany an-trano tsy nandray tsodrano ange ry havana malala tsy natokana ho an'ny tany an-trano ny tsodrano fa natokana ho an'ny tonga teto. Sa tsy izany ve? Dia inona ny zavatra nitranga? Vao nandroso ianao, vao tonga ianao, vao manomboka mandroso tsara ho an'ny Tompo ianao, dia tsarovy tsara, efa nanoman'Andriamanitra ny ho anjaranao, ny anjara fitahianao, ny anjara fahasoavanao, ny anjara-pahagaganao amin'ity taona ity izany. Aza mieritreritra amin'ny faran'ny taona na amin'ny amin'ny taona ho avy indray fa amin'ity taona ity ilay izy. Haleloia! Amen! Le notantaraiko anao teo, za nge tena ny olona rehetra tsisy nino hoe zanany le izy e. Ny olona rehetra tsisy nino hoe zanany le izy. Fa za nangididy fotsiny loaka eo, mahay zavatra rangahy ianao Andriamanitra o. Aleloia. Tsy za no nanasitrana azy fa ianao an. Aleloia. Olona tsisy tranon-jaza. Mbola afaka miteraka ve zany? Mahay manome ny banga Andriamanitra a. Sa tsy zany ve? Tsy indray mandeha tratran'izany ilay olona fa fanindroany, indroa be izao. Izay foana, izay foana. Tsy. Tsy nino intsony ny mpiara-mivavaka taloha hoe tena tsy zanakao izany io e! Fa tena zanany io e! Izay milaza fa tena zanany io e! Ary mbola zary mbola niaraka taminy tany amin'ny hopitaly. Aleloia. Pasitera vonjeo aloha fa tena ho teraka ramose tsy eo. Nantsoiko madamako teraka hono ny anao fa ndao tsika mba ho any e. Dia nandeha tany aho. Le rasazy eto izy le rasazy. Aleo avoaka amin'ny voix basse ihany e. Mety mihitsy izany hoa. Aleo aza hivavaka mihitsy aloha. Le rasazy koa la mahafinaritra e. Aleloia. Fa nisy tahotra kely ihany tao anatin'ilay vehivavy. Dia hoy za mantsy azy, raha matahotra ianao dia tsy mety ity zavatra ity an. Raha ohatra hoe matahotra ianao dia alao didiana ianao. Tsy maninona, tsy olana izany. Dia ahoana? Ndao ary any amin'ny hopitaly mandidy izany dia tany. Vita. Haleloia. Deraina ny Tompo. Teraka soamantsara. Haleloia. Ny tsy nino tonga nino indray hoe tena henjana izany. Haleloia. Te hampahery anao androany. Ho avy. Gros poisson amin'izay ny azonao. Tena eo akaikinao le ngeza amin'izay hoe. Hatramin'izay ianao a naniaka. Rehefa maniaka dia sivana nentina. Ka ny zavatra azon'ny sivana inona moa izy teo? Samby reniny, pirina, sa tsy izany ve? Raha fara lehibe dia voam-boatavo ohatran'iny ho anao iny izany. Hum. Fa zao tiako tenenina aminao, amin'ity taona ity an, le lehibe indrindra no ataon'Andriamanitra aminao. Alelo! Alelo! Tahaka ny fitombonao sy sy ny taranakao hatramin'izay, dia hitombo koa ny eo am-pelatananao, ara-bola sy ara-panahy indrindra indrindra. Aleloia! Sa tsy izany ve? Voaviana izao nareo mivady, nareo mivady irery ny tao an-trano hatramin'izay. Efitrano tokana, tao daholo na ny lakozia na ny douche sy ny sisa rehetra. Fa zao nareo vao nanomboka niteraka, nanomboka niampy, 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 niampy. Nareo zao mibetsaka an'inona rehefa misy fivoriam-pianakaviana? Sa tsy sa tsy marina izany? Ka raha ohatra ka niteraka efatra ianao, dia eritrereto ange ilay efitrano tokana iny an! Toa ve roa ny lahy dia roa ny vavy an? Fa ianao ange efa tsy mety aminao intsony ilay mivandray aloha ny lehilahy fa hisolo akanjo ny vehivavy an! Hum, tsy mety aminao intsony izany, sa tsy izany ve? Efa nahavitanao efitrano iray hafa ireo, tsy efa nitombo ianao ve izany e? Ary ity taona ity mbola hampitombo be izay eo am-pelatananao mihitsy Andriamanitra. Eritrereto fa misy mpanofa ao ambany. Tena akaikinao misy mpanofa ao ambany hoe nareo mianakavy eo ambony. Sa tsy izany ve? Haleloia. Ary WC ao an-trano fa tsy tadidinao nga ianao le nenjehan'ny alika avy tany WC tamin'ny 9 alina iny. Saiky tsy tafiditra fa nifandingana tery am-baravarana tery ny tongotrao. Androany hamonjy anao Andriamanitra. Eritrereto fa ilay Andriamanitsika dia Andriamanitry ny fitahiana Izy, Andriamanitry ny fahatsarana Izy, Andriamanitry ny fahagagana Izy. Ary izany nahatonga an'i Petera niankohoka mihitsy hoe, Tena mifona aho rangahy fa izaho mpanota. Aleloia. Andriamanitra aloha tsy avy hiantso ny marina. Tsika ilay nanota tonga ho amin'ny fibebahana, tonga ho amin'ny fanafahana. He, fahasoavana ange izao itoeranao eto izao e! A! Tahaky ny inona moa no ataonao taloha raha misy mpamono vady tsy ianao ny voalohany? Ianao ary efa ilay vely ta, tamin'ny lapoaly tamin'ny vadinao. Pe! Vilana mihitsy ilay lapoaly. Pempo mihitsy ilay ao ambadika ao. Ilay sasa, iny sotrobe tapaka iny ange ilay velesany an-dramatoa iny e! He, fa isaorana Andriamanitra ve fa niova ianao? Aleloia. Tsy nanabavy saina, nanana olana foana izy amin'ny vadiko. Efa teneniko izy, akombono ho amin'ny vavanao, ok, zay aza mamaly intsony. Efa vava efa natao ohatr'izay aho, rehefa tsy miova ohatr'izay io, mangina amin'izay. Akombono ny vavanao, aza miteny intsony. Ohatry ny tsy mety mihitsy any pasitera fa ohatry ny te-hiteny foana ny tsy mety ataon'io ahy. Teneno any amin'i Jesosy ny tsy mety ataony hoa dia angatao fifonana amin'i Jesosy ny tsy mety ataony fa aza mamaly azy intsony ianao. Io nge hoa efa tsy tompon'ny tenany izy e! Tsy izy ange io manao an'io zavatra ataony io fa le devoly no mampirisika anazy manao an'io e! Sa tsy izany ve? Dia tsy mampalahelo anao ve mahita anazy manao ohatr'izao a? Tsy avy aminy io fa avy amin'ilay ratsy io. Aleloia. Amen. Dia nangina ihany ny farany fa saika tsy nangina mihitsy. Fa misy vehivavy koa nge ka tena maneno e! Tsy laitra mpanginina na dia efa eo zao ary ianao. Farany tena hoe inona ny antsoin-dranabavy anah aty izany raha ohatra ka tsy heno izay teneniko ianao. Ko marina ange za, za antsoiny, za tonga eo, za miteny, izy koa mbola te hiteny, fa raha ohatra ka efa nantsoinao aho dia aleo za mi-regler ny zavatra rehetra, mangina ianao. Anah ny ambiny. Sa tsy izany ve? Raha mbola miteny eo ianao dia lasa aho. Farany nangina. Zao milamina tsara e. Milamina, mangina tsara. K'inona indray? Ry havana o, androany tiako milaza aminao, ny trondro manomboka izao hiditra amin'izay, tsy tsy le kely fa le ngeza be, le vaventy be, sady be dia be, le vava mpanenjika amin'izay, hangina amin'izay, hangina amin'izay, he! Haleloa! Tsy ho tononina ao an-tanànanao ao intsony izany hoe alahelo izany, hozy ilay tenin'Andriamanitra. Izany hoe fahoriana izany tsy heno ao aminao intsony izany. Aleloia! Sa tsy izany ve? Enga anie ka ho fifaliana mandrakariva ny ao an-tokantranonao ao. Androany hivavaka isika. Amen! Haninona isika? Handroaka ny devoly isika androany. Ny fanahy sakana tsy handraisanao ny fitahiana. Inona mahatonga ny olona Tsy mandray an'ilay fitahiana izany. Tsy tanteraka ao aminy ilay tsodrano, satria misy fisalasalana ao aminy. Fa ity Petera ity, tsy nisalasala mihitsy izy. Naninona azafady? Nandeha teny amin'ny lalina izy sa tsy nandeha? Nandeha sa tsy nandeha? Nandeha izy e! Tsy nisy tahotra mihitsy tao aminy na dia kely aza. Tahaka an'ilay nitenenan'i Jesosy hoe, Mangina ny ranomasina. Dia androany tiako milaza aminao, hisy zavatra be dia be hangina amin'izay manomboka izao. Tena akaikinao hisy zavatra be dia be hangina amin'izay manomboka izao e. Tsy ny fitabataban'ny aretina ihany, tsy ny fitabataban'ny fanaintainana ihany, tsy ny fitabataban'ny trosa ihany, tsy izany ny hangina, fa io devoly izay efa nankalozanao hatramin'izay io hangina io. Sa tsy izany fe? Indraindray ange tsika adalain'i Satana, aiza ianao izay tahiana ao? Aiza ianao izay mpandresy eo? Aiza ianao izay ohatr'izao eo? Ianao ary ity jere. Ny kapa sy kobidoanao ary mbola mifatotra taroby. Matoa izay mividy paingotra dia anaovy paingotra. Ary amin'ny kapa ary ny asiana any amin'ny paingotra. Ry havana, hangina daholo izany rehetra rehetra izany. Ary ny vavahadinao atao hoe fiadanana amin'ity taona ity. Haleloia! Izany vavahady fiadanana izany tsy miditra eo intsony ny aretina. Haleloia! Tsy tafiditra ao an-tokotaninareo intsony ny aretina, ny areti-mandringana. Sa tsy izany ve? Any izao nisy ranabavy izay izao voan'ny corona, tena voa mihitsy izy, natao ny test PCR, positif tsara mihitsy izy. Mpino miaraka amintsika. Izao no teneniko anareo, tomany be mihitsy izy miantso anah, Pasitera, za nge ohatr'izao zao. Fa inona ary ty hoa fa maninona no mitomany? Tonga dia positif be aho, tonga dia ambony be moral an'ilay devoly hamely anao aho. Fa aza mitomany. Ao hivavaka aho. Apetraho amin'ny faritra marary ny tanana. Izay tena mamparary. Ka za zao efa miha-sempotra be mihitsy. Fa tsy mankany amin'ny hopitaly fa sitrana aho ao ambadik'ity vavaka ataoko ity tsy maintsy sitrana e! Alléluia! Amen! Za zao vao omaly aho tany amin'ny olona tena sempotra marary be mihitsy aho tao an-tranony aho. Dia ahoana hoa? Hiditra hopitaly izany? Tena raha ho any ange pasitera dia ho faty ihany aho. Dia avy eo tonga dia alevon'ny olona ary amin'ny tsy mahay maka ary fa aloha raha eto amin'ny maty ozy izy dia mba mety tafiditra ary ihany. Ny fasan-drazana izany. Oh ranabavy hivavaka ho aza fa sy dia androany aho vovoan'ny sery zay aho dia ozy le devoly ary ianao mety positif koa ianao dia ozy ako mantsy aho tsy positif negatif aho aho tsy aty amiko zany vao niteny aho hoe tsy mankaty amiko zany afaka le izy haleloia haleloia hitahanao ny Tompo zany amen amen. Ka miantso anah ary ny olona dia hijanona ao ary ve zany ah? Zany antsoin'ilay olona tongava aty rangah maivava fa ohatr'izao ny zavatra mitranga fa le anakiray tsy tonga tany ah fa vavaka apetrao amin'ny faritra marary le mamparary be anao mihitsy ny tananao fa hivavaka ary aho io ah! Dia nivavaka aho e! Aleloia! Tsy hoe nandohalika nivavaka akory aho fa. Asa izy izay efa harivariva efa maizimaizina, za efa avy nivavaka dia efa eo ambony fandriana dia mitomany be izy dia ao vavaka hoa za. Haleloia. Velona ka. Nantsoiko ny ampitson'iny. Nanao ahoana hoa? Haleloia. Nanao ahoana hoa ianao izay? Ah, isaorana ny Tompo Pasitera, efa tsy semposempotra intsony aho. Dia ahoana hoa? Tonga ny amin'ny zoma, tamin'ny zoma, asa izay nanomboka alarobia teo angamba, dia tonga tamin'ny zoma. Manao ahoana? Nanao ahoana ianao hoa? Efa tena salama Pasitera fa ny olana eto am-bavaka indray aloha fa tsy mahazaka ny kitrokeliko. Ka izy le olona ngeza be reny ka! Tsy mazaka le kitrokeloka. Tena tsy marary intsony aho ozy e! Tsy marary intsony aho fa vao mandeha aho dia ohatry ny malemy be mihitsy aho fa ohatry ny te hipetraka foana aho. Hay aza mbola mivavaka mihitsy aloha anao zany fa mijanona any fa enao ary zany tsy afaka mandeha k'inona ary zany. Aleloia. Sitrana. Ianao sitrana. Sitrana ny tokantranonao. Sitrana ny ara-bolanao. Sitrana ny fandraranao rehetra. Ze marary ao aminao ao sitrana. Alléluia. Alléluia. Tendreko koa ny dokotera izay tiany ho tenenina rehetra rehetra izao dia teneniny aminao. Za efa be dia be ny zavatra nitenen'ilay dokotera tamina. Raha ianao izany fahalalako anao, izao mahazo anao. Dia izao koa mahazo anao. Dia izao koa mahazo anao. K'inona intsony izany ny amiko raha izany daholo mahazo anà. An? Fa tsy izany rehetra izany izany, aretin-doza daholo izany izany teneninao izany hoa. Dia hoy izaho mantsy azy, farany teneniko izy, izao teneniko anao dokotera, izaho manana Andriamanitra hoa, mpanasitrana anah izy, aleloia, an, tsy maintsy ho sitrana aho izany hoa. Izaho izao no teneniny, ianao mila miverina mankaty amiko ianao an, manao contrôle ohatr'izao sy ohatr'izao, k'inona intsony moa ny contrôler-nao amiko eo hoa e? Ainga efa sitrana e! Aleloia! Sa tsy izany ve? Aza manaiky ho dodonin'ny olona izany mihitsy ny sofinao. Indraindray manko tsika tia mitantara, mahafinaritra aloha mitantara e, fijoroana vavolombelona koa ilay izy rehefa avy eo hoe iny narary fa sitrana avy eo. Amen. Tsara mitantara hoe za ingahy tsy en forme e, za ingahy tsy salama e. An? Fa rehefa avy eo ho fantatry ny olona hoe salama ianao, ho fantany hoe sitrana ianao, ho fantany hoe tena nanao fahagagana Andriamanitra. Haleloia. Amen. Teneno dokotera zany, ianao ohatr'izao, ianao ohatr'izao, ianao ohatr'izao. Teneno izay teneninao na ohatr'izao na ohatr'izao na ohatr'izao. Fa za fantako, za sitrana ny amin'izany. Za sitrana koa ny amin'izany. Za tsy mamalivaly azy eo akory aho, fa rehefa tonga any an-trano aho, za n'inon'inona teneninao dia za sitrana. Haleloia. Ianao izao fa sitrana. Tena akaikinao ianao izao fa sitrana. Haleloia. Ny nasainy tsy nataoko fotsiny an, hoy izy hoe, ianao izany tsy mahazo mitaingina moto intsony aloha. Dia ilay moto be ako no tsy nentiko fa mitondra moto kely indray aho izao. Ianao tsy mahazo mitaingina moto intsony, io moto moto anao io ihany nahavoa anao io. Tsy nge hoa ny tongo malady e. Satria tonga any aminy aho, mbola moto ihany ny entiko. Hitany ilay izy. Andriamanitro ô! Aiza moa ianao no tsy arariko io ngeza be nentinao mankaty? Ka io nge misy ho ahy e! Tsy maintsy io nentiko e! Dia androany tiako milaza aminao n'inona tenenin'ny olona, tsy maintsy sitrana ianao. Androany ny sakana tsy hatongavan'ilay tsodrano ao aminao, horoahantsika androany! Tsy maintsy resy Satana e! Alléluia! Alléluia! Amen! Tsy maintsy resy, tsy maintsy sitrana, tsy maintsy tahiana, tsy maintsy mpandresy. Aleloia! Manginy Satana manomboka amin'ity ao ambadik'ity androany ity. Ianao hitanisa fotsiny soa sy ny tsara ho ataon'Andriamanitra amin'izay. Manomboka mitanisa amin'izay ianao, izao no nataon'Andriamanitra, dia izao no nataon'ny Tompo, dia manaova diary mihitsy ianao hanoratanao azy manomboka androany. Ha? Inona indray nataon'ny Tompo? Izao indray nataon'ny Tompo. Haleloia. Haleloia. Amen. Izao indray nataon'i Jesosy, izao indray nataon'i Jesosy, izao indray nataon'i Jesosy. Haleloia. Amen. Za zao tamin'ity faraparan'ny taona ity, nanao jery tamin'ny faraparan'ny taona lasa teo, nanao jery todika ny nataon'Andriamanitra rehetra rehetra tamin'iny taona iny. Dia tena nahita hoe be dia be ny zava-tsara nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako sy teo amin'ny fiainan'ny mpino. Haleloia. Aleloia! Tsy mitsahatra Andriamanitra fa mbola miasa Izy. Tena akaikinao tsy mitsahatra Andriamanitra fa mbola miasa Izy ve? Aleloia! Kely ny andohanao io fa lehibe indrindra ny hafaranao. Haleloia. Ary ho maro be ny olona hanaraka anao. Io zokinao manenjika anao io, io vadinao manenjika anao io, ho avy tsy ho ela eto io. Atsampy io hoe tena henjana ny Andriamanitrareo. Halala izy hoe tena lehibe le Tomponareo. Amen. Tsy mila fitaomana be dia be amin'ny toriteny io fa hahita fotsiny io dia ho tonga eto. Aleloia. Ary be dia be ny hiresaka hoe fa inona ny afera ataonareo? Aferan'ny lanitra. Be dia be ny hiresaka amin'izany amin'ity taona ity hoe fa nanao inona nareo e? Fa inona mihitsy no nataonareo tonga nareo ohatr'izao e? Taiza nareo nisambo-bola? Tsy nisambotra izay fa nomeny ny lanitra. Aleloia. Ilay zanako lahimatoa izay moa somary mahafinaritra izay. Izaho izao andeha hangata-bola any an-danitra hozy izy fa tena raha i dada ny angatahana ohatran'ny voafetra ihany ilay omeny. Ie, izaho aloha voafetra ny azoko omena anao. An, fa ilay lanitra tsy azo, tsy azo, fa izy aloha dia tena mba mivavaka izy an. Tena isaorana ny Tompo. Aleloia, aleloia. Mahavita mivavaka marain'alina izy. Henoko. Mivavaka tsara mihitsy izy. Tsikiloviko fa tena mivavaka. Aleloia. Sao dia manao lasa fay fotsiny hoe mody mivavaka eo. Aleloia. Tena mivavaka izy. Mangataka any amin'ny lanitra fa tsy aleo za any an-danitra ny haka. Any amin'ny bankin'ny lanitra any hisambotra. Any amin'ny mangataka ho sisa. Aleloia. Enga anie ka ho tahaka izany koa ianao. Sa tsy izany ve? Sa tsy izany ve? Misy fotoana mifaninana mivavaka ry zareo. Ohatran'ny hoe fifaninanana indray ilay mivavaka. Samy manana fandolihany moa fa ny anay trano akaiky kely eo izany dia mitsofoka ao am-piangonana ao ry zareo dia faninana eo izy efatra mianadahy mivavaka. Izay mivavaka moramora resy izany. Izay mivavaka moramora ny resy. Lova hozy ry zareo. Resy. Resy ndry e. Resy ndry androany. Tsy naresy ahy mihitsy ndry. Izay mijanona voalohany koa resy izany eo sisa e. Izay maharitra hatramin'ny farany akia no vonjena. Aleloia. Aleloia. Enga anie ka ohatr'izany koa ny ankohonanao. Amen. Raha misy anankiray taitra ao amin'ny alina ka manomboka mivavaka sy mifazavaza mafy dia izy mianakavy amin'izay ny henoinao amin'izay miara-mivavaka izy rehetra rehetra. Efatra izy. Ha? Efatra izy. Oaoaoaoa. Jesosy ô, fantako fa ianao ihany ny afaka ahitana. Ary za tsy maintsy tafavoaka amin'ilay mba hetahetako. Tena ianao ary mba ray aman-dreny mba mba voadona ny fonao hoe tena mba tena mivavaka ilay zanako. Faly aho hozy ny tenin'Andriamanitra raha rehefa mandeha amin'ny fahamarinana ny zanako. Aleloia. Aleloia. Hoy aho mantsy aminao hoe enga anie ka ho tahaka izany ny ankohonanao. Vonjena io. Roahantsika ny devoly sa tsy roahana androany? Io manakanakana azy tsy mety ho avy io, roahana sa tsy roahana? Ampy izay nivavahanao anazy izay hoe Jesosy ô, vanikio izy, misaotra amin'izay ny ataonao izao. Amen. Efa eo izy. Efa eo izy, eritrereto fa efa eo izy. Handroaka devoly ianao sa tsy handroaka androany? Aza maika andeha aloha ianao fa andao roahantsika mihitsy ny devoly androany. Manana eo amin'ny 15 minutes eo tsika androahana ny devoly dia mino aho fa handeha izy androany. Hivavaka tsika. Misaotra anao izay Andriamanitra ô. Ny tsodrano izay efa noraisinay dia manaporofo aminay fa natao ho mpandresy izahay. Natao ho mpandresy izahay. Ity taona ity efa nomaninao hitahiana anay. Ity taona ity efa nomaninao hanatsarana ny fiainanay indray. Hampitsimbadihanao ny tantaram-piainana ratsy ho tonga ho amin'ny fahatsarana. Ary izany no tsodrano izay efa noresinay. Ary izahay dia efa manana finoana ny amin'izany. Finoana ampy, ampy entinay mandresy ny amin'ny zavatra rehetra. Ka androany Jesosy a, androany, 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 ny sakana rehetra, ny tsy fahampiam-bavaka rehetra rehetra, Androany, tsy maintsy roahanay izany. Ampy ny tabatabanay fotsiny fa zay mila mivavaka, zay mila miheno ny teninao, mila mandre ny teninao isan'andro zay fa mampitombo ny finoanay izany. Fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny, toriteny avy amin'ny tenin'i Kristy. Enga anie raha misy olona be finoana indrindra dia izao fiangonana izao izany. Androany, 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 androany. Ny fanahy ratsy rehetra manakana ny tsodrano tsy ho tanteraka eo aminay dia tsy maintsy roahanay androany. Ny fanahy ratsy rehetra nitondra aretina hatramin'izay dia tsy maintsy roahanay androany. Tsy maintsy roahanay androany. Tsy maintsy avoakanay androany. Tsy maintsy avoakanay androany ary tsy maintsy roahanay androany. Tsy maintsy mandeha Satana. Tsy maintsy mandeha ilay ratsy. Tsy maintsy mivoaka ny devoly. Roahy izy amin'izao fotoana izao. Tiako ianao handroaka an'i Satana amin'izay. Tiako ianao handroaka an'i Satana amin'izay. Tiako ianao handroaka an'i Satana amin'izay. Roahy amin'izay izy. Roahy amin'izay. Ny fanahy manakana rehetra tsy havitanao vavaka, tsy havitanao manompo an'Andriamanitra, tsy havitanao mankaty am-piangonana, tsy havitanao mamaky tenin'Andriamanitra. Roahy androany. Izany ny sakana. Rehefa tsy mandre tenin'Andriamanitra isika dia devoly no te hi-bloquer antsika. Manao teny maro isan-karazany handotoana ny fo sy ny saintsika. Roahy androany. Roahy androany. Avoay fa tsy maintsy mandeha io. Roahy fa tsy maintsy mivoaka io. Avoay fa tsy maintsy mandeha io. Roahy fa tsy maintsy mivoaka io. Eh! Satana mandehana nareo. Miala ao anatin'izao fiangonana izao. Mandehana androany. Miala ao anatin'izao fiangonana izao. Mandehana androany. Miala haingana. Miala haingana. Mivoaha amin'izay. Mandehana. Miala. Mandehana. Miala. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaha. Mivoaha. Aoka tena androaka ianao. Aoka tena androaka ianao. Aoka tena androaka ianao. Raha tena mandroaka ianao dia handeha io fa tsisy hevitra. Haingana mandidy anareo ry Satana. Mandidy anareo ary le ratsy. Miala ao amin'ny tenany. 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 Miala ao amin'ny tenany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanasakana rehetra manakatsakana anazy. Hahatonga ilay tsodrano tsy ho voaray any na hahatonga ilay tsodrano tsy ho tanteraka eo aminy. Miala androany! Miala androany! Ny fanahin'ny tsy finoana, ny fanahin'ny fisalasalana rehetra mahatonga azy be fisalasalana. Miala izao ankehitriny izao. Miala izao ankehitriny izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izao ankehitriny izao. Miala haingana. Miala haingana. Miala haingana, voa malaky, voa malaky, voa malaky, mandehana, mialà hoy aho, mivoaha, mila mivoaka, mila mandeha, mila miongotra, mila mandeha, mila mivoaka androany, eh, satana, mandehana, mandehana ny fantako, mandehana ny fantako, mandehana ny fantako, mandehana ny fantako, mialà ny fantako, mandehana ny fantako. Haingana mandeha, haingana mandeha, haingana miala, haingana mandeha, haingana miala, haingana mandeha, haingana miala, haingana mandeha, haingana miala, haingana mivoaka, haingana mandeha, miala amin'izay, miala ao aminy, miala Jesosy, miala Jesosy, mivoaha, miala tao amin'ny tenany, miala ao ny aretina, miala ao ny sakana, haingana amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izao ankehitriny izao. Ny fanahy mitondra sakantsakana rehetra rehetra. Tsy andraisan'ny fahasoavana. Tsy andraisany an'ilay fahasoavana. Ilay tsodrano. Tsy andraisany an'ilay fahasoavana. Ilay tsodrano. Tsy andraisany an'ilay fitahiana. Ilay tsodrano. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany! Miala androany! Miala androany! Miala androany! Haingana mandeha. Voaka androany. Tsisy hevitra. Tsisy hevitra. Tsisy hevitra. Tsisy hevitra. Tsisy hevitra. Tsy maintsy mandeha le ratsy. Tsy maintsy mandeha le ratsy. Mifoha amin'izay, mifoha amin'izay, mifoha amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka, miala, mivoaka, miala, mivoaka, miala, mivoaka, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Haingana mandeha miala tao. Natao tahina izy. Natao mpandresy izy. Natao tahina izy. Devoly miala androany. Miala tao fa tsisy hevitra. Miala tao fa tsisy hevitra. Miala tao fa tsisy hevitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala haingana. Mivoaha amin'izay. Mandehana amin'izay. Miala amin'izay. Voaha amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Miala haingana. Miala haingana. Voaka fa tsisy hevitra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Voaka fa tsisy hevitra. Mialà amin'ny anaran'i Jesosy. Haingana mandeha. Haingana mandeha. Haingana miala. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana any io. Mandehana any io. Mandehana any io. Mialà tany io. Ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Haingana. Haingana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izao ankehitriny izao. Miala izao ankehitriny izao. Voaka haingana. Voaka haingana. Miala tao daholo. Fanahy sakana rehetra rehetra. N'inon'inona ataonareo ry satana. Natao ho tahin-dreto ireto. Natao mpandresy izy. Olona mpandresy izy. Miala androany. Fanahy mpitondra sakana. Mpanahy mpitondra sakana rehetra. Haingana mandehana. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Mialà tao. Mialà! Mivoaha. Mivoaha amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaha amin'ny anaran'i Jesosy. Resinareo ry satana. Resinareo. Androany dia mandeha nareo. Androany dia mandeha nareo. Androany dia mandeha nareo. Haingana mandeha. Haingana mandeha. Haingana mandeha. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Miala androany. Saika tsy izao mandeha. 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 Miala faingana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Resinareo le ratsy. Resinareo. Mandeha any nareo. Mandeha any nareo. Fanahy manakana rehetra azy tsy handroso. Fanahy mitondra sakana azy rehetra tsy handroso. Miala izany androany. Miala izany androany. Fanahy mpanakana, mpanao sakana rehetra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Na amin'ny lafiny inona na amin'ny lafiny inona. Miala Satana. Foanako ny asa maizina. Tsy ambinina, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana azy. Vonjena izy amin'ny anaran'i Jesosy. Vonjena izy amin'ny anaran'i Jesosy. Mangina isika amin'izao fotoana izao. Tazomy fiandraisanao amin'Andriamanitra. Misy vehivavy eto an. Ampijalian'ny vadiny foana izy. Sady efa mampirafy ilay lehilahy, mbola mamono koa. Ianao izay vehivavy izay dia manatona eto androany. Aza menatra fa te hamonjy anao Jesosy. Te hanafaka anao ny Tompo androany. Aleloia. Aleloia. Misaotra anao Tompo. Akipio maso nofinao. Atao eo fonareo ny tananareo. Manomboka ao ambadika ity androany ity dia tsy hanao toetra ratsy aminareo intsony ny vadinareo. Hanova tantaram-piainanareo Andriamanitra. Jesosy a, hamindra fo amin'ireto olona ireto Ianao. Hamela ny helony. Hitanao ny adiny. Tsy mora ny zava-manjo azy. Tompo ô, androany dia hanafaka azy Ianao. Androany dia hamonjy azy Ianao. Androany dia olona vonjena izy. Fanahy fanilikilihana rehetra. Fanahy fanilikilihana. Haingana. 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 Mandidy anareo aho. Haingana. Mandidy anareo aho. Mialà tao aminy. Mialà tao aminy. Mialà tao aminy. Voa amin'izay. E, voa amin'izay. Voa amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy, tapitra hatreo fanilikilihana. Miongoda! Mivoaha amin'ny anaran'i Jesosy! Tsisy hevitra. Tsy azonareo fatorana intsony izy. Miala nareo androany. Miala nareo androany. Voaky nareo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ao amin'ny tenany. Ny fanahy fanilikilihana. Mahatonga ny vadiny manilikilika azy, mahavita, masaky mikasi-tanana, masaky mampijaly ara-bola, masaky mampijaly, mampijangajanga, mahatonga ny vady mijangajanga, miala izany amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako izany androany. Miala tao daholo. Miongota, mivoaha, mialà tao, mialà tao amin'ny anaran'i Jesosy. Resinareo Satana. Tsy mahazo mamaritra azy intsony. Androany Jesosy a. Dia tsofiko rano ireto olona ireto. Hahita fahitam-pitia avy aminao izy. Ianao dia hiangatra amin'ireto olona ireto manomboka izao. Tompo malala ô. Dia ho tahinao izy. Ny very rehetra hatramin'izay. Dia ity taona ity, ny hamerenana ny fatiantoka ny rehetra rehetra dia hiverina amin'ny laoniny ny fiainan'i Jesosy a. Ho tonga ho amin'ny fahatsarana ny fiainan'ireto olona ireto. Ho amin'ny fahombiazana ny fiainan'ireto olona ireto. Misaotra Jesosy. Amen. Mazahoa ny toeranareo. Hitanao anie ny Tompo. Ianao marary tonga eto a, apetrao ny faritra mararinao ny tananao. Tsarovy fa eto Jesosy. Le mpanasitrana. Haleloa. Haleloa. Tsy indray mandeha no nivavahako ho an'ny olona marary dia sitrana izy. Fa efa imbe dia be tsy voaisako intsony. Aleloia! Aleloia! Dia androany hanasitrana anao Jesosy. Ary tamin'iny taona iny izao dia nisy olona tena tsy sahy mihitsy izy, Pasitera, miangavy anao aho hozy izy, fa za ange tena tena voan'ny corona tena grave ange ity mahazo anah ity hozy izy e, le le sud afrique ity mahazo anah ity hozy izy. Ka zao hozy izy, za hozy tena Pasitera aleo nareo mivoaka e, ndana mivoaka fa aleo za maty toy izay maty nareo fa raha za maty a mba za rery hozy izy. Fa raha voa nareo dia maty dia very zany ny ondry rehetra zay. Dia hoy za mantsy ahy, ny ahatongavako eto hivavaka ao anao, ho sitranin'i Jesosy ianao. Ndana moa pasitera mandeha hoy sisa. Zao aho teneniko anao, za efa tonga eto, za tsy azonao roahina tsony fa hivavaka ho anao aho zany. A! Dia hivavaka ho anazy aho tao an-tranony. Ny vadiko tsy navelako nametra-tanana, mikisana ianao aho mantsy azy. Aleo anaovako azy. Aleloia. Nametra-tanana, delivreko teo izy. Asa andeha nataoko hoe navita folo minitra nivavako anazy, vita izay dia lasa nody aho, sitrana izy avy eo. Any izy any mandrak'ity, velona tsara. Dia hoy ako mantsy rehefa mahita azy, velona foana ranabavy a! Aleloia! Dia androany hivavaka ho anao aho. Hivavaka ho anao aho androany. Fa hanasitrana anao Jesosy. Hanasitrana anao Jesosy. Hanasitrana anao Jesosy. Amen! Amen! Dia apetraho amin'ny faritra marary anao ary ny tananao. Manàna finoana androany fa hanasitrana anao Jesosy. Ianao manan'olana ihany koa. Apetraho ny fonao ny tananao. Apetraho ny fonao ny tananao. Fa hisy vahaolana ho ataon'Andriamanitra ho anao androany. Vahaolana spécial tian'Andriamanitra hitahiana anao manokana. Jesosy a. Androany a, mivavaka an'ireto olona ireto aho. Androany a, dia manonona teny mpanasitranana ho an'ireto olona ireto aho. Androany a, dia manonona teny Vahaolana mahagaga avy aminao ho an'ireto olona ireto androany. Jesosy a! Androany, ny aretina rehetra izay mahazo azy, mangeja azy, mety ny efa nanandevo azy efa ela izany aretina izany, dia androany anonako fa sitrana izy. Sitrana izy. Miala ao aminy ny aretina. Miala ao amin'ny tenany amin'izao fotoana izao. Tsy heno intsony ny fanaintainana. Tsy re intsony ny fivontosana. Hatramin'ny fery, maina androany, amin'ny anaran'i Jesosy. Maina androany, amin'ny anaran'i Jesosy. Ny olana rehetra androany, ny olana rehetra androany, mandray vahaolana izy. Amin'ny anaran'i Jesosy misy vahaolana. Amin'ny anaran'i Jesosy misy fahagagana. Amin'ny anaran'i Jesosy misy fandresena sy fahombiazana. Tompo Jesosy a, mody miaraka amin'ny fanafahana ireto olona ireto, miaraka amin'ny fanasitranana. Izay rehetra mety namatotra sy nangeja sy nanandevo azy hatramin'izay na inona na inona, misaraka aminy, miala ao amin'ny tenany, sitranina izy amin'ny anaran'i Jesosy. Misy vahaolana androany, misy fandresena, misy fanasitranana, misy fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Jesosy ô, fa tsara indrindra Ianao. Deraiko Ianao, temeko voninahitra Ianao, mankasitraka Anao indrindra aho, fa tia anay loatra Ianao. Misaotra indrindra Tompo ô. Ravoravo aminao izahay, ny amin'ny fanasitranana, ny amin'ny fahagagana, ny amin'ny fahombiazana, ny amin'izay rehetra efa ataonao ho amin'ireto olona ireto. Ary ity herinandro ity Tompo ô, tononiko sahady fa ny tsodrano efa tanteraka aminy. Tononiko sahady fa hisy fahombiazana ho azy, hisy lalana misokatra, ho fandresena ho azy, ho fahombiazana ho azy. Tsy olona maty antoka intsony izy. Hahita fahasoavana sy fahatsarana ary voninahitry ny anaranao miasa eo amin'ny fiainany izy. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka indrindra Jesosy fa tsara Ianao. Haleloia. Amen. Hitehaka mafy tsika ho voninahitr'Andriamanitra. Ataovy mafy. Anao aho Tompo ô, reko ny feonao zay mitory ny fitiavanao ahy. Nefa mila atsanga ny finoana anatona koa anao Tompo ô Tompo ô ataovy manakaiky anao tsy ny hazo fijaliana koa manakaiky izany lanivoana mivoatra kaisarako. Hafaliana manao ahoana? mafy ho an'Andriamanitra isika. Dia isaorana ny Tompo ny amin'ny fotoam-pivavahana izay nitondran'Andriamanitra antsika tamin'ity androandroany ity. Ny fitahian'ny Tompo anie ho amintsika rehetra. Aleloia! Ny amin'ny fanahy mpanao sakana tsy maintsy resy foana io. Tsy maintsy resy foana io. Aleloia! Dia ho faranantsika ny fotoam-pivavahana niarana teto a, dia ny mpiandraikitra rehetra izany a mivory ao amin'ny trano sekoly alahady amin'izao firavana izao. Tsangana ary tsika. Rainay malala ô, vita soamatsara ny fotoam-pivavahana izay nitondranao anay tamin'ity andro androany ity. Misaotra ny amin'ny tananao mahery natsotranao ka tonga teo aminay Andriamanitra. Fandresena miezinezina ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy Haleloia Amen. Dia mirary zantsika tompoko. Aza adino le vary rapitso a! Aza adino le vary rapitso. Samia mitondra araka izay tratra daholo.